communication à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy nova fandarana. Rivotra tsy miala aminao zany. Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany a. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Thibault. Ny fandarana nefa dia tsy miala mitsafy. Rehefa vahiny ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. manasa olona. Alasinainy karazana lavilaka misy masabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikanitikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zilony, fa tianareo foana e. Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi be. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Ie, efa le miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana rivotra. Ataovy ny araba rakizy. Ie, tsy mandeha amin'ny laoniny fa tianareo foana ka salama e. Miarabanareo rehetra aloha. Tsara. Voalohany indrindra aloha izy dia ny fialatsiny no alefa satria moaly dia somary nasitsika ihany ny raha mitsakay teto amin'ity fandarana ity ary tsy haiko hoe manao fanahiniana ana fotoana olona fa amin'ny maha aina manjery an'ilay fandarana dia misy ihany aloha zany ny atao hoe frein na tsindry isatra kely ny amin'ny zavatra andresahana fa tsy tena le mbola le enjana be kosa aloha reny fa zany hoe bitsaka ihany keo no nanao fanakianana amin'le hoe trop loatra kosa lay filazanareo an'ilay tantara fa dia manao fialatsiny izahay tompoko tamin'ny fandarana omaly izay niresahana indrindra mahakasika ny didipotra, ny asoavana, ny famorazaza, ny inona koa le anankiray anaran'iny famorana, sambatra ny alavolonjaza teo daholo zany alavolo kelika misy fomba fiteny azy iny keo tsy manininy le anankiray le hoe vosirina vositsy de lohahevitra moa zany le izy ka atao ahoana fa misy koa ny somary tsy mahatahavoaka an'le lohahevitra le hevitra raha tsy tenenina am'le fiteny anankiray de misy moa zany tsy mandeha am'izay laoniny an'le izy iny de somary filana kely indraindray azafady tompoko mifonare tompoko fa tsy hanao tsony kanefa mbola manao ihany rehefa rindrinany efa ny rindrinany mihitsy ve de anio alakamisy androany fa 3 reo no raha fa alakamisy androany ohatra le alakamisy fa 3 ny volana jolay de efa le miaraban'ireo manana ny vaninandro androany eo lehibe amin'ny fiainany de tsinona izany fa ny tsingerenany daty naterahany izay tsy azo anaovana asoavana azy satria okzay rahapaina raha zavitsingeritona nateranao ianao ny namana sasany moa ety mbola hitondra ny heviny ihany fa ny zavatra hita sy ny ainana tany amin'ny faritra nandalovana kosa no ndio apiko kely ny eo amin'ny fampiasana ny plaque solaire izay mahazo vahana any amin'ny faritra rehetra mino manerana ny nosy izy ity satria de feno azy ny toerana rehetra izay ny lalovanay lalam-pirenena de lala-tsy pirenena tsy haiko hoe atraizany fetran'ny fampiasany zareo an'le izy fa ny hita aloha zany dia ny voalohany indrindra amindreny dia ny hazavana satria le toerana nahaverenay antsona am'le hoe mahabo de any no anisan'ny toerana mahamay indrindra amin'ny resaka dahalo mamay mandoro zany mamay mamono le tia mamono mihitsy tsy mandoro fotsiny satria itoeran'io any akaiky ny any amin'ny bara zany io toeran'io aloha de any atsimony
Ay foko-bara fa tsy hoe makajy amin'ny bara le tsanana mihitsy. Any amin'ny foko-bara io ary any ny tena anisan'ny tena betsaka ny dahalo indrindra sy anaovan'zareo ny asa ratsiny. De raha ohatra zany ka mety tsy nanana avy ao amin'ny toerana atao hoe Mahaboa de manandrify indrindra n'lay toerana nahafana tamin'ny 5 taona lasa angambizay momba ny izy le rangaha le Samborinable ry, le Samborinable tsy fantatry ry, le Remenabila Tokanono. Tiako fisavananonona vehivavy tamy fisako indray zafady mba mijery an'le hoe tokanono zany ny teny de vao mahita vehivavy de midiridiry agny vao maso sao de mitony le izy jerena le izy double daoly any fa reny mety misy mamitaka any satria asiany zareo éponge ohatriny anay angaha. De ny fampiasana ny plaque solaire ny zavatra natao moa zany de mahakasika indrindra ny famatsiana rano sisotro madio makany amin'ny tanàna maro be tao atsimo tao ary nanaovana horonan-tsary izany mba ho fanentanana zareo hikojakoja ny fotodrafitrasany. Documentaire moa zany? Fanentanana mihitsy. Fanentanana mihitsy. Film d'animation angamba filaza azy amin'ny fiteny frantsay angamba. Satria zany tany amin'ny Mpiandohana de groupe électrogène no napetraky ny japonais tam'le toerany reny. Any amin'le toerana atao hoe Ampotaka no miainga izay forage zay forage mitroka rano madio amin'ny alalan'ny groupe électrogène tany aloha de navadika ho lasa panneau solaire am'izao fotoana zao. Ny antony moa zany de efa raha malala toy nyreny le groupe ny Jirama le lany solika reny de tsisy rano ny olona de menimenina de sy ny sisa satria efa nomenao izy aveo tsy omenao indray de nivadika ao panneau solaire izy zany zao. Panneau solaire anankiray 2 metatra sy 1/2 angambany 1/2 angambany fa miisa hatrany amin'ny 20 rehefa 20 isany zany hoe mamoaka herinaratra maventy be mihitsy le izy de toy izay hatrany isaky ny 10 kilometatra eo angambany le izy na 20 kilometatra de misy centrale anankiray indray manosika an'le rano androso lavidavitra koa de misy hatrany an'izay toby manosika rano izay. Ny zava-misy dia atao hoe mifamenana moa zany le resaka anankiroa resaka panneau solaire mahavonjy ny olona any atsimo satria izy moa zany olona be masoandro be iry zareo. Ny zava-misy tsy azo afenina fa resahana eto dia misy ny gafy. Inona le figafiana ataony? Ny gafy io zany dia ny mamaky an'ilay pipeline azahoana rano. Le mamaky direct tany amin'ny lieu teo tsisy fa misy sahala amin'ny regara kely zay fanariana rivotra. Inona moa rehefa pompe frein moa de inona moa zany? Purger. Ohatran'ny tête ohatran'ny purge izy zany satria eo zany ny manary an'le rivotra any anelanelan'ny pipeline any satria indraindray zany ohatra hoe tsy manosika le pompe anankiray ty tsy manana rano atosika de rivotra ny ao de re aveo izy rehefa manosika rano tonga de misy rivotra ny eo anelanelany io de sika mivoaka eo ka ireny toerany reny no misy ny gafy ka misy manindrona amin'ny vy na lefo na tsy fantatro fa de reny zany ny simba. Misy mpandeha anankiroa zany mpandeha roa ngamba ry zalahy any mialatsiny raha diso re tompona andraikitra tsy haiko na roa na efada mandeha mijery an'ireny zavatra reny hoe aiza avy misy simba de manao rapport aty hoe ny antony simba. Misy anarany teknika zay le izy fa tsy tadidiko rangaty zay le tsy manoratra. Fa le izy raha no raha zany tena hoe tsisy herinaratra ny jirama mihitsy ve any sa hoe tsisy fa le aiza io le tenenao le mampiasa an'le plaque solaire hoe io ny tena ampiasain'ny olona any. Iny le any am'le toerana tsisy jirama. Tsisy jirama iny zany. Raha movombe manokana zao de misy jirama izy. I Beloa manana jirama izy. Serika. Manana jirama Beloa. Manana jirama iny. Tsiombe manana jirama. Fa lay tanàna madinidinika any anelanelany zany no maina tsisy ninina. De reo no vatsiana rano. Lavitra ny lalan'io rano io ary le izy zany tamin'ny fotoana nanaovana azy zany de hitako hoe ohatran'ny tena
asa lehibe zany satria pipeline amina kilometatra angely izy ka zavatra fanaon'ny olona any an-dafy moa zany zavatra atao aty amintsika io fa tsy barage fotsiny le mitondra an'le rano fa le rano ny antsika troana avy any ambanin'ny tany ka mila herinaratra mitroka an'le izy io moa zany tsy loazany nisy bizina tany fa nyresaka ihany zay da nanahoana zany tam'izany le mikafikafy reny izy zany ro tsy efa mangalana fepetra kosa le misy fepetrapetraka zareo misy fepetranapetraka zay tratra mangalatra na manimba misy dina ifefampifezany fanentanana foana ihany aloha le ipetrahan'le dina satria amin'iny no ifampiresahana le dina pokon'olona zany mba hiaro sy anara-maso électrifié misy grillage de électrifié fandresako kely teto moa zany tamin'ny fiverenako hoe électrifié les centrales mpanosika rano maromaro zany hoe le teneniko teo isaky 10 kilometatra ngamba de mety misy centrale ray indray manosika ny rano fa lay panneau solaire moa de reny hitatsika tetsy andohatapenaka sy ny sisy reny izy reny zany nametaka ny sinoa zay nanao fanomezana de nametraka fotsiny fa raha ireny ange no nasina baravy tao ambonin'le plaque solaire de serena bolao de nasina tsy haiko spergolosa inona zavatra salam zany matasitazona azy reny matazona azy na pointena sodira satria hoe zavatra tsy hetsika mihitsy fa hipetraka hoe hiasy de nety tsy nisy le izy le hoe halatra fotsiny zao fa mety tsy nietreritra an'izay koa ngamba zao zareo teo ampanangarana le izy fa de hoe nametraka an'le izy tao fotsiny fa le avy le izy de hoe tsisy atakatrevany kay mbola takatra le rika le olona foana le izy satria ny plaque solaire anankiray 1 mètre sur 2 mètres nge be de be ny herinaratra azony ny convertisseur sy ny sisa ireny mo mety mipetraka ao anatin'lay le jiro ery ambony ery ny convertisseur ny batterien'izy ireny taria amin'ny lalana makany alakamisy feno arivo natao tao ambanin'ny tany teo apotitry ilay poto fa nangadin'ny mpangalatra daholo fa lene zareo ane nangalatra an'izany fototra fitrasy zany ny tany amin'ny faritra atsimo zany de misitraka an'io resaka panneau solaire io tany any amin'ny faritra avaratra koa ny hitako nanomboka teo Fenery Vest 10 point indritratriny efa izy mivoavoaka ny tamatavy iny de efa izy misy sahalala amin'ny ordinateur anao io ry tovovavy le plaque solaire eny tokantranon'olona eny misy kely no io ary de misy tena ngeda be apetraka ao an-tafitranon'olona ohatrany rehefa any ambanivohitra am'izao reo no raha de reny daholo aloha ary tena navaolana le izy ny eo amin'ny lafiny zay falery ane zany nahazo ordinateur fa nohatra mampanailo am'le olona sady makamalizy ny herana raha soimbonana eo an-tanàna ihany izy nefa mihina misy mikafikafy ohatr' zany any am'le tenenana le toerana ny teneniko anareo hoe foibe na dahalo totsika foibe moa mialatsinina mety tanàna valy mahabo misy an'ilay jiro mandeha plaque solaire zany hoe ireny jiro reny moa zany le tena atao hoe azavana be filazanzareo nisy iny ohatra nisy jiro izy azavana be ohatra zao ny ao ambonin'le izy ny panneau solaire ny de ao anatiny eo ihany le batterie keliny de ao ihany convertisseur ny ngamba de maharitra hatramin'ny 6 alina 10 alina misy ary mety parainy ihany raha ohatra ka matanjaka tsara azo atao satria raha manana le ngeda be ataontsika mitakelaka ohatra tony zao manana roa am'tony ty le misy soratra RDJ ty de mazaka hatrany amin'ny frigidaire ane misy eny an-tsena eny anefa misy an'le télé 12 ka ireo rehetrarehetra eo zany de azo fezana amin'ny teny tokana anankiray hoe nisy fiovoarana lehibe ny amin'ny fampiasana herinaratra eto Madagasikara noho ny fisian'ireo plaque ireo zany zao tsy fantatro hoe amin'ny ara-panjakana an'ireo ve misy lalàna mafy ve sa hoe malefaka ve zany fanjakana ny jirama zay tsy maharaka amin'ny hoe ohatra ao ilakaka zany zao lasa misy éolienne anankiray ngeda be
zay fa ela be tsy nahitan'io satria matetika maizina angamba mandalo eo a fa ilay orinasa namatsy tamin'ny alalan'ny groupe électrogène taloha tao ilakaka am'izao fotoan'izao dia lasa manana éolienne ngeda be éolienne plaque solaire ihany koa angambany amatsina ny lakaka zany hoe olon-tsotra société tsotra no mamatsy herinaratra ny lakaka am'izao fotoan'izao zany de mandoha volany amin'ny olona io zany olona mampiasa ny herinaratra ao ilakaka satria tsy araky ny jirama zany ilay izy ny mahatsara n'ilay plaque solaire aloha tsisy satria raha mahatsikaritsika zay ho an'izay tany full point izavy nefa tany full point de mahita hoe rehefa hiditra eo amin'ny tanàna full point am'izay de eo ny jiramahany eo atsimony zany hoe miala filometatra amin'io groupe électrogène vaventy be io de misy hôtel fa makamanao fotoana manolo any full point fotsiny raha mivalinao miandry anazy io tsy mipointe io izy raha tsy amin'ny folo ka iny folo ny point zay iny folo mipointe aloha zany manao fotoana amin'ny folo foana aloha fa raha mivaly zany anao taraiky miandry androamatorazaka no hitako zany de full point ny hitako hoe tsy any lavitra lay toerana misy an'ilay groupe électrogène fa ao anaty tanàna no misy anazy de totoy izany any keo ny zava-misy any Tuliara ao anaty tanàna mpivoan-tanàna indrindra no misy ny fonja zany tena mpivoan'ny tanàna mihitsy fomba fonjan'ny Tuliara ary mifanila mitsena ny fonjan'ny Tuliara ao mpivoan-tanàna tany hoe ohatrany ahoana ary zany de rehefa tehitsina ve zany le mikadro afaka mivoaka kely sa tsy niany mino aloha fa tsy sahirana mihitsy zany ny fonja rehetra ao ny amin'ny fietsena any satria tena eo amin'ny vavahadin'ny fonja mihitsy raha vao mivoaka avao zany de ilay any moa zany de mbola mitoko ny hena zay koa zany mba hitako hoe manamarika ny any Tuliara mivarotra hena mitoko tsy lanjaina tonga de hitoko keny io zany zao vidiny io ny tena velona indrindra ny tanàna tena hitako hoe tena sambatra de Fort Dauphin io izay mora ny hen'omby raha oharina amin'ny tanàna hafa fa mamokatra anana mamokatra voatabia ny legioma zany tsy sahirana zany Fort Dauphin io ny tompon-daka indrindra amin'ny akondro sokafy olombelona io ndrivotra hitako madio any leonora ndrivotra koa madio fa i Fort Dauphin zany ny tompon-daka raha resaka akondro angamba aloha hatreto ny angeza ny atsara n'le akondro ny mangahazo ny vomanga satria Fort Dauphin mifanila akaiky ny ambosary atsimo mifanila akaiky ny ambovombe zany hoe raha ny vokatra akondro sy ny vomanga sy ny mangahazo de miaingy avao raha ny akondro de miaingy avany avaratry Fort Dauphin izay mahavelona ny Fort Dauphin zay anisany lavitra mahavelona full point lavitra moa tsy maintsy mandalo aty am'le lalana tato ny anankiray de ndray miaingy avy aty Manakara miaraba ny Francis Turbo faly miaraba antsika rehetra manao daholo de miaraba ny mpieno sy ny mpijery mandeha mivantana tsika zao ohatrany tsy voateny teo ohatrany voalohany zay sa voateny tsy nolazaina mihitsy mandeha mivantana amin'ny Facebook tsika io ka de afaka mijery nareo Facebook io ka manana méga de afaka mba mijery kely anay nareo lasa hoe méga moa filazany ny zavatra zay am'izao fotoana zao aloha tenena mihitsy aloha le adresse Facebook le izy aloha zany RDJ 96.6 FM zay ny filaharany page Facebook RDJ 96.6 FM RDJ fa raha ohatra ka hijery azy mivantana any amin'ny YouTube ianareo dia RDJ FM 96.6 mifamadika kely zany le 96.6 ny FM raha ohatra ka amin'ny YouTube azonareo arahana ihany koa amin'ny canal 7 canal chaîne 339 manaraka an'io daholo ny akabeazan'ny olona ivelany Antananarivo fa tsy sary izy rehefa amin'ny canal 7 tsy sarina izy io so de meritetrareo ahita sary amin'io nareo fa tsy misy sarina amin'ny canal 339 Facebook mijery canal amin'ny Facebook sy amin'ny YouTube ka YouTube ihany koa misy sary ka zay zany amin'ny ny mpanona fanarana aleo tonona ihany
ny orange sy ny vavalava tonga de kobo amle rony aty mbola misy zavatra ambavany zany. Hitany amin'ny sary eo ihany ka. Le piandra de tsy manana mega. Hitany amin'ny sary eo ka zay ny izy. Ale tsy manana mega koa mahita zay ny miala le voko le mbo fantatry ny olona hoe le sary ihany zany mivoaka feo zany. Raha ohatra ka ivelana Antananarivo ianareo de mandeha mivantana any Antsirabe izy ty, mandeha mivantana any Mahajanga izy ty, mandeha mivantana any Toamasina izy ty. Zay ny aty amin'ny Océan Indien zay mandeha amin'ny Canal Sat amin'ny lalan'ny radio fotsiny fa tsy sary ho hitanareo any. Ny mpanao fandaharana orange sy galana mitovy ny couleur an'ireo. Atreo ihany aloha mitovy ny lokony orange sy galana. Ina zany zavatra tsy manana le akanjo anaovana le fanentanana le orange de zany galana anaovako tsy manana sisy blouson ety amboniny ny lokony mitovy ihany. Ny zavatra mahafinaritra zany. Mba mena kely ny fanasana tanana Ny resahana teto Francis de makasika ny plaque solaire izay ay moa anao any anaty fiara maheno. Mihaino mihitsy anao atao bilaka. Mahafinaritra le izy satria tsy misy tsony zany ny telefoniny olona any ambanivohitra be any plaque solaire panneau photovoltaïque zay koa tena anarany tsony anaran'izy io panneau na plaque photo panneau photovoltaïque ny photo tsina de égale lumière hazavana mila hazavana fotsiny zany voltaïque ngamba raha ohatra ka tsy diso de mamoaka voltage mamoaka herinaratra de plaque solaire ny fiantsoana azy angakaingana be mihitsy dia matsiaro afa-pahasahiranana zany sokafana mihitsy ny olona rehetra noho ny fisian'io panneau solaire io any ambanivohitra any talonge zay nanana courant tao amin'ny tsenany Ambomandroso nahitako an'izany telefôna lalam-pirenena fafito telefôna miisa 20 na 30 ambony latabatra telefôna be dia be sars tamin'ny voalohany averiko hoe amidy izy ireo fa rehefa tena anatiny jereko to telefôna efa reradraraka avokoa izy ireo fa izy ireo de misarge avokoa de tsy anilany atsakeketsy mbola misy an'le zavatra inona ny anaran'iny le manao an'izao iny de apetaka le batterie ina misy anaran'iny desktop le manao an'izao de atsatrika de eo le batterie le fisargena batterie telefôna le sokafana misy izy de maro be koa fa misy 20-30 koa de zay anisan'ny fidiram-bolan'ny olona anankiray fa am'izao fotoan'izao ary zato misarge telefôna ray au camp robe any étape tsatroko lay tambanivohitra ny panneau solaire izy mandeha mandrokombo mandeha fa ao mitapony eo nafatotra any ao atsikofoanaovany azy ao de fil kely makaty de misarge ny batterieny de batteriena telefôny misarge ny telefôny zany sady mandeha izy mandrokombo izy fa le zavatra mijanonao tapon-dohany ao ohatra te sambotra an'izany fanazavany honora zany ihany mantsy ahako aloha satria mihaino ahiny an-dalana de za zany mieritreritra mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpiaino foana hoe mba hafantatry ny olona ve zao zavatra resandra honora zao de hoe aho hoe tena hitako fa mbola betsaka ny olona tsy mahalala an'ity Madagasikara ty raha vao miresaka ny any atsimotsimo any honora aiza ho aiza amin'io karty io moa zany zao zavatra resahan'ny honora zao na zany mampirisika foana ny olona hoe mividiana re carte de Madagascar na manana na carte fara zay kely azy de mba hapetapetao ao an-tranonareo ao an-tranontsika ao le izy mba hafantarana hoe aizy le izy raha ohatra ka tsy isika ray aman-dreny mihitsy aloha ny lina am'le izy sy mba mahafantatra zany hoe izy zany tanyrazantsika zany fantatrao ve fa io belo tenen'ny honora io ny ka beloha fa ilay belo anankiray de ary amoron-tsiribihina zay toerana anankiroa samy hafa mihitsy fa ny ray belo ny ray belo fa tsy belo akory io sao de misy betsaka koa ny olona miteny hoe belo ny tsiribihina io fa tsy belo io ary tsy belo mihitsy io fa belo ny anankiray ny ray belo ny trondro nalaina tao amin'ny tsiribihina tao miakatra be tamin'ny fotoan'andro de lo fotsiny tsisy mpividy zay ny mahatonga ny hoe belo le aria tsiribihina ary ka mba manana re nareo cartographie karta ao atokantranonareo ao mba hafantarana hoe aizy ty zavatra resahana eto amin'ny rivotra ty satria maromaro ihany ny toerana voaresaka eto raha miresaka an'izany mahabo resahany honora zany zao i mahabo io tompoko mahabo tsy lay any Morondava ny mahabo any Morondava de 570 km alohany atongavana any Morondava no misy any mahabo fa ity mahabo resahany honora ity Morona any akaiky Betroka io any akaiky Soanala io Betroka izy io any atsimony nanany Soanala izy io tsy fantatra akory ny fisian'le izy raha tsy efa very tany tanàna farany zay kely balitika kely za moa tsy mbola tsy nafantatra ny raha honorany resaka teto zany tantaran'ny Remena Bila kosa aloha izy
de anisany jery Tsy Google vory. zay fa pub zany pub Ce soir, c'est soirée basket à la maison avec Iri. Hein? Comment ça? Mais pas question qu'ils viennent ici, il y a le couvre-feu. T'inquiète, mon cœur, j'ai tout prévu. Qu'est-ce que tu mijotes encore? La technologie, mon cœur. La technologie. Allô, Iri? Ça y est, je suis prêt. Mets le haut-parleur de ton côté. La distance peut nous apporter du bon. Et grâce à B10 000, vous pouvez rester en audio ou en vidéo avec vos proches. Profitez de plus de 6 heures d'appel, de 200 SMS et de 300 mégaoctets offerts en bonus pour 10 000 arrières. Appelez le 224 étoile 30 étoile 1. Offre valable jusqu'au 21 août 2020. Orange. Mila ny tsy ambaraten'ny fahazotoana homana ve ianao? Mila ny tsy ambaraten'ny fisakafoanana am-pahalalahana. Miborosy nify amin'ny dentifrice force. Dentifrice force isaky ny avy misakafo fa io tsy ambaratelo. Ho salama, madio ary matanjaka tsara ny nify sy ny ady vavanao. Dentifrice force. Dentifrice force. Nify matanjaka, tsiky mamiratra. Dentifrice force. Hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao sy eny amin'ny shoprite rehetra. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Stonzo Izerenano Vegas à Ombuke Canal Plus. RTJ amin'ny Val Maraina. Afaka fotoana voy dia hanaraka indray ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny mpiaino ny RDJ. Anterina tomboky lasy tomboky avy ny arahaba amin'izao andro alakamisy 17 ny volana Jolay taona 2020 izao ary asaina mpanajana isika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ny vaovao. Ny antotanisa navoakan-drareo teo anivon'ny CCO Ivato momba ny coronavirus sy ny fiatraikan'ny aretina Covid-19 eto Madagasikara no hanomboantsika ny fotoana. Nisy 4 indray no maty omaly ary misy trangana coronavirus 4,900 amin'ireo olona vaovao hita hatramin'ny omaly raha ny fanambarana. Ho an'Analamanga ny 7,700 amin'ireo tranga vaovao ireo. Mitombo hatrany zany ny olona tratra ny aretina Covid-19 eto amintsika ary izay antotanisa omaly izay dia milaza fa 7,20 zany no efa isan'ny totaly n'ireo maty hatramin'izao. Nisy kosa nefa ireo sitrana satria dia natratra hatrany amin'ny 7,700 no isan'izy ireo. Mitsinjara toy izao ireo marary vaovao araka ny voalazan'ny profesora Hanta Volontina Marie Daniela Omaly. 7,700 no avy eto amin'ny faritra Analamanga, 7,20 avy ao amin'ny faritra Itasy, 12 avy ao amin'ny faritra Morimani, 4 avy ao amin'ny faritra Nosy, 5 avy ao amin'ny faritra Betsiboka, 4 avy ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ary 2 avy ao amin'ny faritra Menabe. Fanahy izany naty izany misy hatrany ny fiarahamientana amin'ny fitondram-panjakana ataon'ilay fikambanana antsoina hoe FITI izay tarihany vadin'ny président Republika Mialy Rajoelina ho fiarovana ny vahoaka malagasy manoloana ny valanaretina Covid-19. Tsena miisa 270 ao anatin'ireo komina atao amin'ny distrikta 3 eto Analamanga dia Atsimondrano,
avaradrano Ambohidratrimo. Reo no namendrahana ranom-panafody mamono otrikaretana ary nafangaro tamina alkôla miaraka amin'ny ravitsara hanadiovana ny rivotra manerana ireo tsena ireo. Anisan'ireo toerana ifamezivezen'ny olona maro ny tsena ka mahatonga izao etrika izay famendrahana fanafody izao. Efa nanomboka tamin'ny 13 ny volana Jolay lasa teo ny asa famendrahana ranom-panafody iarahana amin'ny faritra Analamanga ary maharitra 15 andro izany. Ankoatra izay dia mifarimbona amin'ireo tompon'andraikitry ny fahasalamana ihany koa ty fikambanana antsoina hoe Fititary Andramatoa Mialajoela ity amin'ny fitsinjarana fanafody ho an'ireo marary eny anivon'ny CSP. Fa mbola resaka vehivavy ihany izy ity fa saingy aty amin'ny sehatry ny pôlisy indray efa miparitaka tsinona amin'izao fotoana izao amina faritra maro manerana ny Madagasikara ny valana aretina Covid-19. Mila miaro tena avokoa ny olom-pirenena rehetra manoloana ny areti-mandoza eto amin'ny tany sy ny firenena. Ary dia mifanindran-dalana amin'izay indrindra ny fanomezana arotava natolotra Ramatoa Randrianarison Olosoa izay vadiny minisitry ny filaminam-bahoaka ho an'ny fikambanany vadin'ny pôlisy sy ny pôlisy vavy manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara. Anisan'ny nahazo izany ireo pôlisy vavy sy vadina pôlisy vavy avy ao amin'ny faritra Analanjorofo nitondra fisaorana ho an'ny vadin'ny ministry ny filaminam-bahoaka ireto vehivavy pôlisy sy vadin'ny pôlisy ireto, ary tao anatin'izany no nilazana izy ireo fa anisan'ny zava-dehibe amin'ny fiarovana ny aina sy ny asa ary indrindra ny manodidina ny fihetsika atao eo anivon'izany resaka momba ny fizarana arotava natao Ramatoa Randrianarison Olosoa vadiny ny ministry ny filaminam-bahoaka izany. Fa notanterahana omaly kosa ny fanaovana sy ny fanarahana fiarah-miasa eo amin'ny Fondation Axiane sy ny Madagascar National Park amin'ny fiarovana sy ny fanajariana ny ala mando any Atsinanana izay misy ny valan-javaboary ny Ranomafana. Ny politika ny fanjakana dia mikendry ny hanamaitso indray any Madagasikara amin'ny famerenana ireo ala, indrindra ireo izay tena mampiavaka ny saparitra. Isan'ny ezaka atao ny hoe anatrarana ny tandron'ny fandrosoana lovain-jafy na koa ampahombo ny ezaka atao Madagasikara eo amin'ny fiatrehana ny fiovan'ny toetrandro. Ity fifanarahana natao sy ny omaly ity dia momba ny famerenana ny valan-javaboary ny Ranomafana amin'ny toetra ekôlôjika nananany teo aloha amin'ny mahavakoka iraisam-pireneny ny UNESCO azy. Ny tanjona dia amerina ireo toeram-ponenana izay simba izay tena ilain'ny mponina amin'ny fenitra takiny ny fifanarahana momba amin'ny vakoka iraisam-pirenena. Izany tetikasa izany ihany koa dia natao ahafahan'ny mponina mamorona valan-javaboary manana fidiram-bola fanampiny sy fanamafisan'izy ireo ny fahaiza-manaony amin'ny fivelomany andavanandro. Ijanona ao anatin'izay tontolo iainan'izay isika saingy momba ilay fahamaizan'ny tranobe tetsy Antaninarenina. Nanao fampahafantarana ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy fa ny hetsika rehetra hitadiavana toa anara-bola noho ny fahamaizany ny trano iny izay nitranga tamin'ny fotoana ny 15 ny volana Jolay lasa teo momba ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana dia tsy maintsy misy filazana ofisialy avy amin'ny ministera sy ny ONE ireriany. Izay rehetra mitonona ho manana fahefana hanao izany dia sokajiana ho pisoloky ary enjehana araky ny lalàna hoy ny fampahafantarana avy eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Fa fahoriana tsy misaraka amin'ny olombelona ary samy variana daholo ny rehetra hatramin'ny omaly satria dia olobe maromaro no nindaosy ny fahafatesana omaly teo amin'ny sehatra telo samihafa. Teo amin'ny raharaha politika, Rahalaiko Samuel izay filoha lefitra faharoa eo anivon'ny Antoka MFM dia nodimandry ary natsiaro fahabangana ny MFM manalohana izany. Eo amin'ny lafiny zavakanto kosa dia Jean Noël Raberanto na Inono Raberanto izay fantatry ny rehetra tamin'ny fitariany tarika Raberanto dia nindaosy ny fahafatesana ihany koa omaly. Eo amin'ny lafiny serasera dia ny mpanao gazety Big Tolotra izay avy eo anivon'ny radio Bongolava dia nindaosy ny fahafatesana ihany koa omaly. Samy hafa daholo ny aretina nahafaty ireo olona ireo kanefa na izany naty izany dia olobe eto amin'ny tany sy ny firenena ka ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ dia mirary fiononana feno ho an'ireo sehatra anankitelo ireo dia ny politika ny zavakanto ny serasera ary indrindra ho an'ny fianakaviana sy ny tontolo rehetra nataovan'ireo olona anankitelo ireo ny asany teto Madagasikara.
amin'ny folora indray ny fotoana manaraka ho an'ny vaovao eto amin'ny RDJR dia isaorantsika mbola ifamme fotoana aminay indray amin'izay ora izay indray manapiresaka vetivety ary tompolasy itony vavy. Odio, misy rivotra. Mifoka sigara koto mamonjy raha nanonina ny dirany rivotra. Ny tsinona ny vily zay zavatra zay rehefa koziny bandy matetika eto zay ny fahafantarana ny mpanao solera no resahana teo ary mitondra fivoarana kotra ny tokolo le izy any atafitrano any eo tokotany eo dia mampiasa an'le izy daholo. Inona ny lafo amin'izy io? Lay batterie. Le batterie no lafo be. Ny convertisseur zaka ihany ny vidiny fa ny batterie ny tena lafo be ary izy io dia misy batterie spéciale ampiasaina amin'ny raha ny tokony ho izy fa ny ankabeazan'olona salama raha ny tokony ho izy misy batterie spéciale izy io ny tena tokony ho izy aminy fa ny ankabeazan'ny olona mampiasa batterie ny automobile reny fotsiny dia efa mety zay tsy tena mahazaka azy satria indraindray amin'ny ankapobeny mora maty ny batterie ny automobile rehefa tena ampiasaina aminy fa lafo vidy ilay batterie tena hoe anazy manokana mihitsy ary rehefa tena ataony compte reny fampiasana karazana énergie hafa reny renouvelable moa ny fiteny azy zany hoe angovo azo havaozina ny fampiasana an'ireny tsy lafo vidy tena tsy lafo vidy lavitra mihoatra amin'tony angovo tsy azo havaoziny tony saingy eo amin'le fametrahana ny fotodrafitrasa amby voalohany eo izy no midangana be ka eo tsy atakarana an'le izy fa firifiry amintsika moa no maniry mba te hampiasa an'izao masoandro zao gratuit neny masoandro firifiry amintsika ny te hampiasa an'izao rivotra zao ny rivotra nge maimaimpony tsy vidimbola nge anaovana ny éolienne fa eo amin'ilay fametrahana le fotodrafitrasa eo ampasapito misy bandy manamboatra éolienne asa nahita anareo fa eo kaikaiky ny rond-point io tena manamboatra mikarama mihitsy zareo manamboatra an'le izy fa lafo le izy tsy manamboatra n'iny elisy iny akory tsy mampodikodina n'iny akory ny tena zava-dehibe fa lay hanangonana n'le angovo ao anatina batterie sy ao anatina convertisseur rehefa hoe avadika ho lasa zaka misy teknikinika zavatra zay tsy de fatako loatra zay le izy ao no mahalafo an'le izy ka ny angovo amidy ao ilakaka dia ny mahery lahy tsy aloha ve mba mividy an'iny lafolafo indrefandre raha manam fantatra mihitsy zany ke zay izy nge fantatry ny olona rehetra ny calculany tsy voavidy tsika mihitsy satria izaho zao de efa nanam-panirina hampiasa an'izy io efa ela fa tsy voavidy olona fantatra anankiray zay moa zany ria makaiza moa zany zao no makany folo mandidy voalohany miana varatra sabe za tsy miakandrefana raha veto amitsika eto olona anankiray tsy de tena tonona loatra fa mbola irana izy aloha fa izy manao antony le hoe ataony le izy de alotsy kelikely ny fandehan'ny toedraraha za zao tsy aka ohatra hafa fa za zao de manam-panirina mihitsy hanao an'ireny le angovo azo avoziny reny indrindra moa zany fa amin'ny herin'ny masoandro hoe mba sitrany ahay mba miala amin'ny jirama ohatra mba tsy miala tsy hoe ambany vahoho ny jirama na mba manampy kely ohatra ny hoe ny frigo sy ny tele mba alefa amity de ny jiro ndray mba alefa amin'itsy de fa tsy vitako ny hamoaka vola amatapitrisany mihitsy mba hanaovana an'izay satria rehefa nataony kajikady tsotsotra tsy aleoko ve mandoha an'ity kelikely amanaly ny amanetsy ny farafabetsany isam-bolana amin'ny jirama ty de rehefa tena ataony noho iny compte hoe rotaona ane de miveriny io eny fa le vola rotaona le miangona iny ngeka vola be indray mandeha mandoha azy any izy io ary ny zavatra ny olana kely ho atsika eto Antananarivo tsy tena mandava-taona ny masoandro ary izy io misy fotoana hoe raha voatara masoandro fotsiny eo ambanimbany ny herinaratra omen'le izy fa mila masoandro be midanika be le izy nefa ny masoandro eto amitsika eto misy toerana
Arakaraka le plaque le vidina le izy. Le lafolafo ndray iny a samihafa raha vao hazavany masoandro fotsiny le izy misy hoe ultraviolet fotsiny ohatra misy hazavana fotsiny omeny zay maha photovoltaïque le izy de fa tonga de fa mamadika an'le izy ho lasa courant na ho lasa angovo le fitaovana hoe fandrosoana anankiray ny hazavana amin'ny alina izay manazava ny ao tokantranony any ambanivohitra rehetrany de fa zava-dehibe am'zareo ny WWF de manana programme pampiofanana mialatsiny ny manonona anarana fa ngamba mety mahafaly zareo ihany koa zany manana programme pampiofanana ary zareo an'ireo vehivavy any ambanivohitra amin'io resaka plaque solaire io ary nisy fandarana tamin'ny télévision mbola tena tamin'ny taona 2022 mihitsy télévision vazana namokatra azy zany hoe sary efa nalainy efa tamin'ny taona teo aloha ngamba zany le izy io hoe de mampiseho an'ilay vehivavy manao réparation na fanamboarana an'ireo plaque simba eo an-tanàna kely anankiray ao andrefany Madagasikara ao amoron-dranomasina ary dia mpanjony ny asan'le olona ao miaina ohatry ny olona rehetrarehetra ny olona ao ary dia nahazo an'izay jiro zay de samy mametapetaka ny plaque ny kely any an-tranony any ny tokotaniny eny de misy simba izy de amboarin'le vehivavy misy karazana mantsy izy io misy maro maivamaivana teneniny zareo hoe jiro lay de anankidimy ny zakany ty de za moa zany na raha amiko raha any ambanivohitra na anakiroa raha zakany tsy mampaninina raha any ambanivohitra le fa ny olana fa ny ambanivohitra ery tsy ny ambanivohitra pe filoha de zay tsy mampety azy azafady aminao nay tena any amin'le tanàna efa hitako misy ny rairika za koa mahita ka le pe filoha io hitako tsara mihitsy le pe filoha hitako tsara mihitsy misy terasy eo ambony eo malalaka tsara mihitsy le eo amin'io faritra eo amin'io raha ohatra zany fiteniny bandy an'io taloha ambanivohitra mihitsy satria le akaikikaiky ny lalam-by eo sy ohatrohatry zany ka ny tena azo trandrahana zao ohatra hoe ampivadina ny éolienne angovo azo avy amin'ny alalan'ny rivotra amin'ny mahery lazo zany le sy ny masoandro ohatra ny mahery la dia tsy nampiasa an'izany zavatra tenen'ny honorant zany tany aloha mahery la aloha zany société anankiray groupe électrogène ka ny groupe électrogène de mandeha amin'ny alalan'ny gasoil na amin'ny alalan'ny essence amin'ny alalan'ny solika fandrehetra ka iny mahery la no nisy société voalohany namoriporona ny zavatra rehetrarehetra tao ilakaka tao mahery la no anisany nanana coiffeur voalohany tao mahery la no radio voalohany tao mahery la sola be zay na tonga anazy namorona an'io mba tsy asolan'ny olona tsony kofatana mahery la ranirika mahery fa mahery la no anisany nanao ny telefôna satellita voalohany teto Madagasikara mihitsy satria tamin'ny mbola tsy nisy tony portable tony GSM tony de mitelefôny reo Srilak reo na ireo Tailak reo zay moa ko fetsony bandy azy any Tailaka sy ny Srilak mitelefôna any amin'ny any fa 2,000 ariary ny 2 minitra tamin'izany fotoana zany fa vola zany fa ampitadiavana mihitsy ko ka na ny mpanao mission malagasy azy ny mpanao mission gasy aza tonga eo amin'ny toerana io raha misy asa maimaika tsy maintsy telefonena any velany lakaka hay mampiasa an'io de rehefa taty afara moa niparitaka ny telefôna portable niparitaka ny GSM teo amin'ny taona 2,000 teo eo no nanomboka niparitaka le izy satria taolohan'izay ity numeroko anankiray ity tompoko de efa talohan'ny taona 2,000 lay mitondra lohateny manambara manao hoe tsy mpanoana fandarana izy 03311 tsy tononoko ny ampiny iny efa talohan'ny taona 2,000 mbola miasa ohatra am'izao ary ny telefôna karaha mitady Francis ianao de tsy misy mihitsy ato fa io ny olona rehetrarehetra tsy anjary io ka sao de mibibibipy eo nareo fa tavela anaty tôbila izy fa zara fa misy mibipy le izy zao fa matetitetika ianareo mibipy ohatr'izao reny lay olombendrany reny mitelefôna rehefa atsona rehefa tenena amin'ny radio le izy de miantso ry olombendrana rehetrarehetra manandrana hono izy amin'iny ka io any ho teneniko hoe ny plaque na ny panneau photovoltaïque panneau solaire moa fitenitsika azy de zavatra tsy vidim-bola nomen-janahary antsika io masoandro io nomen-janahary any olombelona rehetrarehetra fa tsy tsika malagasy rery any ka anjaratsika ny mamadika an'izy eo ambato lampy Ambomandroso no efa misy natsangana tamin'ny fotoanandro ny fitondram-panjakana teo aloha tamin'ny Andriamatoa Era Rajaonarimampianina plaque be da be mihitsy tsy haiko hoe aiza na Ambomandroso le izy ohatra any Ambotompoana any sa Ambomandroso aty Atsinanana Ambomandroso misy plaque be da be mihitsy hamatsiana herinaratra
am'ty faritra ty fa tsy haiko hoe atraiza firisan-jato ny herinaratra zao no miasa aminazy io firisan-jato ny herinaratra no makany Antsirabe any reo rehefa le nandefa message taty hoe misy efa misy simba maromaro le izy efa misy simba maromaro le izy ity matsy ny zavatra mampieritrety filoam-pirenena Rajonary Mampianina dia be de be ny panneau solaire natsangana ary de tena mirafitra be de be amina toerana anankiray politika zay hitako hoe tsara le izy tsara le izy satria itsika ny manana masoandro raha atao hoe tsy ho tenenana aty amin'ny anivotany aty amin'ny plateau tsy ho resantsika fa misy masoandro ange zao maivatanany zao hoe tampoketsa zao tampoketsa ary ambany fa tsy tampoketsa aty ambony fa tampoketsa aty ambony zara fa misy masoandro koa rehefa ririna ohatra zao tadidalaisa ve le toerana fisakafoanana maraina amin'ny 3 maraina mandalo ny taxi brosy 504 familial ny taxi brosy tam'zany fa mbola tsisy nytony tompoko vavy mazda tony fa ny 504 familial mazda koa nefa vizana le manga le mikodidi ary alavitra be ary fa io 504 familial io misy taxi brosy andehana avy any Mahajanga any mijanona eo amin'ilay fisasahany hoe eto no misasaka i Mahajanga sy Antananarivo dia mihinana lasopy ao amin'ilay hotely sachet ny rindrina ary dia mangatsika faran'izay mangatsika ary tsy fanao zany tsy be rivotra fa tampoketsa misy fetsony io nge tanàna tsy misy io nge tanànany mpanamboatra lalany tanànandry kolasy izy io raha tsy SMTP izay sa izy ny mpanamboatra an'izy io de zao izy mirodana le trano eo rodana le trano eo mangatsika zany eo zany a dia rarana ny manao fivalana ny rano eo ny lehilahy lena aby kilotinao rehetra io patalohanao io zany tsy mahazo mihinana enombo zany tsy mahazo mihinana enombo lasopy nohanina eo ka amy telotelo amy 2 maraina iny mandalo ny taxi brosy mihinana lasopy aloha ny antony sady manala torimaso le chauffeur sady manala torimaso ny chauffeur no manala hatsiaka fa eo faran'izay mangatsika indrindra eo tsy de misy masoandro loatra fa rehefa mahazo ny maivatanany iny tsika ny masoandro saika mandavataona misy masoandro foana antampony Orombe tsy de misy faritra tsy de mahazo masoandro loatra fa misy faritra kosa rehefa miena tsimotsimo tena mahazo masoandro foana anisan'ny zavatra mampieritritra anankiray ny ataony sinoa am'izao fotoana zao efa taona maromaro zay manangana centre na panneau photovoltaïque ngeza be izy amina hectare maromaro mihitsy de plaque solaire daholo amatsina faritra anankiray na 2 na 3 raha ohatra ka feno ohatra io tampony Orombe io raha feno plaque solaire io feno ohatra io tampony Orombe zay tsy misy ilana azy io fa feno omby alatra io ohatra mino fa mahendry Madagasikara ohatra hoe zany hoe misy panneau solaire ohatra ty tranontsika efa mifona ve laha teo efa mifona tamaraina mifona de batterie anankiray any ve zany mifona maninona moa zany mandray amin'izy batterie ray isaky ny plaque plaque ray ny batterie ray raha misy plaque folo zany de batterie folo arakaraky le izy mety hoe plaque 10 batterie ray plaque folo batterie ray arakaraky le tanjaky le batterie fa batterie nge ka any am'ireny toerana zay misy ohatrany ty studio NRDJ ty nge batterie anankiray amina toerana sasany arakaraky le izy arakaraky ny angezany le izy io misy hoe sy Amiga misy Zika ohatrohatry zany misy ka 1 kVA 0,500 VA misy ohatry zany le ry de arakaraky n'iny ny vidiny zay le teneniko teo hoe misy ny VA moa zany fandovana tareha ny VA fa mitsony mbandy ry nohaniny izy fa lazay fa yaourt hafahafa hony de izy io zany arakarak'izay le zay le teneniko teo hoe misy antonotony ny vidina de le izy teneny zareo hoe ty mazaka misarza telefônina 2 de jiro LED 2 zay ihany de misy hoe de raha vainao indray le batterie de hoe ty mazaka frigidaire sy télévision sy zao mbola misy fifonana hafa ty le batterie ny tena lafo fa io zay teneniko teo fa itsika raha ohatra de film 3D izy ty azafady fa diso tompoko andeha message am'le rily ty avo zay voavaky le message zay hitako izy fa zaho tsy nahitan'io film d'animation film 3D film ka tila hotenena film na sensibilisation oronatsary fanetanana oronatsary fanetanana ny olona mba hikajy fotodrafitrasa sy anaraka ny fandaminana apetraka ary inandray hoe oronatsary fanadihadiana aso aloha le izy te moa fanetanana oronatsary fanadihadiana zany documentaire ihany documentaire ihany zany baina
ny fanadiadina aiza misy le hoe teky rivotra iny teky fa tsy mandray iny rivotra teky kely izy ny plaque ny panneau solaire de any amin'ny toerana zay misy masoandro fa ny éolienne amin'ny ankapobeny eto Madagasikara misy rivotra daholo ny éolienne tena mampiasa eo ilakaka mampiasa éolienne io zany zao mampiasa batterie ihany koa ve tsy maintsy aza dinoina fa ny rivotra le maha éolienne anazy satria elo avy amin'ny rivotra noho izany zany tsy maintsy mila rivotra vao afaka mampiasa le izy elo éolienne éole dieu du vent le tsy aza mampianadratsy anao le an'ity de akaiky anao mety tsara kotsina de akaiky anao de zany hoe mila rivotra zany ka raha toerana tsisy rivotra ina moa ny antony ampiasana azy de ny toerana feno masoandro ndray sariko atao anatin'ity fa ohatrany vao eo amin'ny toerana misy masoandro ndray vao tsara ampiasaina koa ny panneau solaire sy ny sisa fa le olana any amin'ny faritra tsisy masoandro mihitsy any ampiasana le panneau solaire kanefa eo zany le raha io masoandro aty amitsika io mety mbola azo trandrana ihany satria mbola misy hazavany masoandro ihany io tsy voatery tara masoandro le izy ohatra mazavazavo zany de efa mihinany arakaraka le karazana panneau satria misy panneau tsy mamely mihitsy izany hoe rehefa tena hividin'le izy koa isika manontaniany reny olo efa mpanao azy reny de aza de tena miantehitra loatra hoe zay lafo tsara misy bandy afaka manome numéro téléphone na zany omeko fa olona tsy eto Antananarivo le izy fa olona any Sambava io de tena efa mpanao an'le izy ary olo io tsy technicien n'zany zavatra zany avocat io olo io tsy technicien n'zany zavatra zany fa avocat io olo io ary olo io de manana ary de atoroko fotsiny ozy izy le ry hoe aiza no vidy azy raha ohatra ka aniraka olona ho an'ny Chine ianareo inona le karaza le izy hovidiana rehefa tonga any Chine ary ity olona technicien ampiasaiko ity ozy le bandy dia ity ny mpametaka ny ety amin'ny faritra avaratra ty ary de tena azo antoka daholo zay ataon'le ry panneau solaire io teneniko tsy afaka manazava mihoatra an'izay satria lasa itenena raha le bandy eto ka manjary manahira raha ny éolienne ndray tena ialako tsiny fa tsy ahafantarako loatra ny mombamomba an'io hoe aiza no manatona fa eo manatona no fiteny fa tsy manantona fa raha manantona le izy de ahantona ery ambony ery mandatona no fiteny eo amin'ny rond-point na pasapito io no fantatro fa misy olona manamboatra éolienne eo de mba manontanontany manodididina eo hoe izy le olona mpanamboatra éolienne eto fa nanao dokam-barotra zareo tamin'ny fotoan'andro le misy fivarotana lefa mivarotra an'reny lefa atao hoe manampaizana manokana reny nge izy no mametaka de izy manaramaso misy an'reny lefa mahay any efa zay mihitsy ny nataony de any amin'ireny koa fa misy ndray le vidina ery amin'ny aniny ery le izy de eo am'izay nao vao hitato hoe izy zany ametaka an'ity fa ny énergie hydraulique koa ny azo atao satria be de be ny any faritra sany amin'ny lalan'ny rano mandeha mampiasa batterie foana ka satria misy convertisseur de ilay alternateur ahodin'ny dynamo no fitenin'izy ireny amin'ny bisikileta dynamo izy mitovy amin'iny ihany le ahodin'lay pneu bisikileta le izy alternateur izy raha ny anaty tomobile dynamo le izy amin'ny bisikileta de ahodin'iny le pneu na bisikileta iny le dynamo le milohana dynamo eo de mamoaka mamoaka herinaratra iny zavatra iny le turbine iny le hélice le zavatra manodina azy de mitsofoka any anatin'ny alternateur any zany misy alternateur zany ao amandraka misy iny alternateur zany mamoaka an'lay courant eo nefa ne isika nefa manana ressource be de be ingy amina resaka volobe zao ny anaran'le ao automasina ka misy le atao hoe autoroute de l'énergie zay nolazain'ny ministère misahana ny angovo faraparany teo voaray volana angamba zay raha nisy de nisy zay hanambarana an'ireo angovo mivoaka avy eo mandraka avy eo andekaleka avy eo volobe atambatra daholo ireo hitambatra amina tambazotra anankiray hamelomana hanapina ny herinaratra ho any Antananarivo sy ho any Toamasina inona fa raha ohatra ka vita za soma tsara zay zavatra zay satria efa tokony hanomboka ny asa mandraharaha mikasika an'izy io de mba hihena hoy zareo avy eo anivon'ny ministère amin'ny tantana ny angovo hihena ny saran'ny angovo ary hitovy ny saran'ny angovo satria am'izao fotoana zao tsy mitovy ny saran'ny angovo
Ny eto Antananarivo sy ny any Toamasina zao de efa tsy mitovy. Na ny Antananarivo sy Antsirabe tsy mitovy. Na ny Antananarivo aza aty amin'ny faritra Antananarivo dia aza mety misy samihafa. De noho izay antony zay satria ny sasany mandeha amin'ny herin'ny hydroélectrika, ny sasany mandeha amin'ny herin'ny groupe électrogène, ny sasany amin'ny fuel zany na amin'ny gazoil, ny sasany mba misy mampiasa panneau ve ny jirama. Tsy jirama mampiasa panneau, sa mampiasa panneau amin'ny Amboimandroso ito angamba. Inona ny ampiasaina an'ilay panneau Amboimandroso? Zay panneau ngeda be io rehefa mandeha fiara manidina vao matazana l'izy, fa raha ohatra ka mandeha tomobila tsy hita miteby sisiny arabe l'izy. Fa mampiasa an'ireny zavatra ireny zany jirama mba hampihenana ny saran'ny herinaratra eto Madagasikara, fa miteny hono zao olona mpandinika ny toe-karena resam-pirenena zao fa eto amintsika no anisan'ny lafo indrindra ny herinaratra, ary anisan'ny sakana ho an'ny fampandrosoana io. Fa rehefa misy ny mpamatsy vola vahiny nde hanangana orinasa anankiray mpanamboatra balona ohatra, mialatsiny amin'ny ray andry. Fa anangana orinasa mpanamboatra balona ohatra ozy izy orinasa io, fa za de anamboatra balona be da be mihitsy mba ho afaka mba ho azo aondrana eran'ny Afrika ohatra zany. Mila herinaratra, ohatrina ny herinaratra eto Madagasikara. Tsy vita ny midangana ny herinaratra fa zara fa mandeha. Misy an'ity délestage ty. Anika rehefa tena hividy groupe le olona hoe aleo mba autonome, zany hoe mahaleo tena amin'ny resaka groupe, miakatra indray ny maso-karenany. Tsy afaka manondrana an'ity balon ty eran'ny Afrika indray aozy izy. Be de be nge ny olona te hanao famokaran-javatra eto ty Madagasikara ty. Hoe haparitaka satria aza dinoina fa ny position géographique atsika. Ny position géographique atsika afaka mamatsy any Afrika isika. Satria mandalo eto daholo ny sambo. Mandalo eto daholo. Rapitsindray zany tsika vao afaka miona, za efa malahelo. Vetivety izy zany za tory any. Tsy maninona ka, fa matory anetoko tamin'ny miaraka amin'ny akoho zany ianao. Tena tsy mety amiko zany ka tositosy any avy ety amin'ny akoho fa tsy aloha mitady bikafa. Tsy misy maharatsy ny elanelana. Afaka mifandray tsy tapaka amin'ireo olo tianao foana ianao satria isaka mividy hoana milina iray dia mahazo hoana night cadeau azona antso hatramin'ny 9:30 minitra sy na SMS fitopolo sy na valopolo méga tsindrioariny 444 étoile 1 étoile 2 amin'ny vidiny arivo ariary. Tolotra manakely hatramin'ny 20 aogositra 2024. Orange. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédillet Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédillet Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédillet Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Arovo ny tenanao dia arovo koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra manasa tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tapeno amin'ny lanto-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrewaka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiaraba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiaya dia antsoiny 910 na 710 amby. Rivotra! Misy mampimety misy chanson. Itsy le rony mandeha sambo avy any Mahajanga, ny Drenpeto, ny solika bakao mainty rano. Fa mbola misy mpanambola ihany mahita tsy mety io sambo io fa aleo mandeha camion avy ato Antananarivo aty any dia mandeha tsoro mandeha ilay izy dia makany ny solika rehetrarehetra zay amatsina ny tombon-tsolika any mainty rano any. Ay izy io bizina andririana ambadika ao ka indika an'izay. Ny mainty rano misy toby fiantsonan-tsambo. Eny, misy eo ka, misy eo. Misy toby fiantsonan-tsambo. Raha tsisy an'izany ve tsy veloma lava i mainty rano. Mainty rano zay avetsy Atsoromandidy miala amin'ny 3 ora tolakandro dia amin'ny 7 ora maraina tonga ny mainty rano amin'ny lalana 4 kilometra nga izy iny. Lalana tsy de lava be loatra fa de lalana zay eo amin'ny aratsiny tsy de ratsy be loatra koa de manao ahoana izy fa ny fitaintainana tompoko. Oui, ianao hoe izy vao mandeha kely ianao zany vao miala Atsoromandidy tonga de niala erika de nakany Tiliary izy zany alefa tamin'ny mainty rano. Vao miala kely fa tany laisa le nivalana daholo. Za nivalana de voan'ny choléra. Tany laisa nivalana daholo laisa tany laisa monsieur le député. Fa vao miala kely ny Atsoromandidy ianao. Satria laisa no fa taloha be iny nandeha. Ataony elanelan'ny fandehanako indroa tany zany. Vao miala kely Atsoromandidy dia hoy ilay mpitantara. Tanao tato zao le
le rangale karana ry nisy nitifitra le maty teto mandeha kelikely ndray tato zao le nisy dalo anakefatra nivoaka avy any tonga de nanakana automobile de maty le chauffeur mandeha kelikely anao tatsy le chauffeur le narindry zalahy le fatiny tato voatifitra tao iny toerana rehetra iny feno fanafiana arina le lakora fotsy be eo am'le miditra anaty trona loha sady hiakatra kely misy lakora fotsy be eo chemin de croix kosa zany toerana lalana fijaliana zany ivavahany satria raha lalana fijaliana folo iny no mivavaka mangina raha chemin de croix izy misy lakora maromaro anino amy lala mainty raha raha zany mahita hoe tsy milay misy ty rivo sy ty raha vao tsy miteny ratsy anao ray tsy zangy tsy miteny ratsy zany mivilana kely fotsiny ay azafady tadidiko le tsy le izy leleke satria lalana maromaro moa nefa nale de misy teo any nisy iny ty fiara tsy mataho-dalana taloha ty Land Rover akalakile afa tsy miteny ratsy ala tena koa Land Rover niakatra ary lany première tany ambonimbony tany chauffeur tsy de mahafehy loatra angamba ay tsisy nanafika zany de tsisy nanafika any ko didiny anjera teo de maty teo masera zay ele izy misy fantanety raha ohatra ve zany amidin'ny firenena avy any ivelany ny centrale nucléaire amidy ty amitsika teo raisitsika ve sa tsy raisitsika ve zany be ny centrale nucléaire lafo lavitra noho ny éolienne lafo lavitra noho ny solaire ka noho izany tsy misy tany andalam-pandrosoana mahazaka centrale nucléaire mihitsy aloha hatreto raha tsy fantako zay tany fotsifotsy be misy ary mbola raha zavatra midonaky iny setroka satria misy zavatra dorana ange ao misy zavatra dorana ange ao misy zavatra may ao anatiny ao ary iny déchet iny tena déchet nucléaire zavatra kely anisan'ny zava-doza koa na ny fanariana azy ary tsy fantatra hoe arina aiza izy ty de ampidirin-jalahy ao anatina caisson ana acier zay matevina hatrany amin'ny 30 centimètre any lay acier de misy mangalatra manary any anaty ranomasina any zay etreretina fa afaka arivo taona ohatra mety lo iny de hiparitaka any ary ho zava-doza so ihany aloha fa tsy ho afaka arivo taona zany fa ho zava-doza raha ireny déchet nucléaire reny no potika any anaty ranomasina any misy koa no mitondra amin'ny sambon-danitra am'izao oentina amin'ny sambon-danitra de arina eny anabakabaka eny fa mbola zava-doza ihany koa zany satria tena misy karazana olona miaro resaka environnement any ivelany am'izao fotoana zao tena Frantsa zay manomboka mamonjy kelikely centrale nucléaire noho ny resaka fahasalamana sy ny sisa manodidina ny de le déchet iny zany raha tokony ho izy tokony sécurisena be ny fandehanana iny nefa le zany mandeha amin'ny autoroute fotsy mandeha ohatran'izao tsisy miraraha akory de lasa misy fitarainana zany le olona am'izao fotoana zao tsy mety io mitera-doza daholo izy io zany na arina anabakabaka na arina ranomasina na alevina anaty tany alevina anaty tany koa misy mandevina anaty tany tena misy mandevana tany fa ny lay no moa zany tena zany lay zavatra avoakan'le izy rehefa avy misy le acidité ao anatin'izy le fanaraka am'zay rehetra zay tsy manapotika ny environnement ka zay le mahatonga ny hoe manomboka mamonjy kelikely zareo vahiny am'izao fotoana zao fa mivadika amina resaka énergie renouvelable daholo mampiasa éolienne éolienne tsy efa niala tato vitsy tamakinata zareo taloha fa lasaizandreny elo tsy fantatra de mampiasa ny resaka vaovao lasaizy le isany le de mampiasa ny resaka ina koa ty izy teo mampiasa ny resaka solaire ary manomboka mampiasa ny resaka le hydraulique azo havaozina moa ny fitenenana azy am'ireny misy ny commune rehetra ny ivelany arakaraka ny ambanivohitra misy azy ka misy rano mandeha de tsy maintsy ny commune manangana karazana énergie hydraulique satria ny antony zany mba hanamorana hydroélectrique hanamorana ny vidin'ny jiro sangovo any amin'zareo any ka rehefa tena jerena ny any ivelany isan'ny mora ny resaka jiro ino moa le ivelany io any ivelany dafy any zany fa tsy ao Congo any Europe sy andesana zay ma tsy tokony avatsika tsara hoe any ivelany satria tonga de miresaka any tany mandroso zany io any tany mandroso tonga de atao hoe any Europe any tany mandroso zany ny sarany ino ty izy teo ny jiro zao iny ny sariny rano de ambany de ambany eo koa ny fisiny ny fifaninanana ao anatin'le satria ny any ivelany ange misy fifaninanana ny resaka jiro satria misy orinasa be deabe mpamokatra jiro fa ny rano kosa any tompoko de lafo zay mahatonga ny vazaha vorovory rehetra io zay mahatonga ny vazaha mamoriporona an'ity karazana ranomanitra ny rano anaty tavangy any tsy rano tavangytsika ty tsy mitovy amin'ny rano anaty tavangytsika ty Francis ahoana moa le maketsy anany le maketsy rano velona mbola raha be nytataray ny fotoan'andro zany le fangalana le izy tao fa ny centrale le hydroélectrique
amin'ny ankapobeny a betsaka eto Madagasikara eto ary misy trandrahany jirama izy ireny fa misy tsy trandrahany jirama. Le anankiray fatatsika zao tokony ho hitantsika mihitsy rehefa mandeha makany Mahajanga any isika misy eo a Mahatsinjo miala 10 kilometatra Mahatsinjo angamba izy io a misy centrale hydroélectrique kely zay izy mamatsy ny tanàna ny Mahatsinjo amin'ny ankavian-dalana raha hoany Mahajanga de amin'ny ankavian-dalana izy io maharitra eo amin'ny 10 kilometatra mahery eo ny halavan'le fil ny sotomana azy makeo amin'ny tanàna ny Mahatsinjo raha miana varatra fa any avaratra ny tanàna Mahatsinjo misy le be rivotra be teo le Mahatsinjo Mahatsinjo mako efa ty ambany fa rehefa afaka Mahatsinjo de mandalo an'ly mandika namana lay épingle amin'ny fiteny azy amin'ny teny frantsay mandika namana ny fiteny azy amin'ny teny malagasy de ao ambony ao le mandrivotra be fa raha ohatra ka ho any amin'ny lalam-pirenena fahafito ihany koa tsika mahita famokarana herinaratra hydroélectrique eo alohan'ny tanàna Anambositra eo amin'ilay antsoina hoe Antetezambato de misy famokarana an'izay zavatra zay koa kelikely koa eo zay mamatsy ny tanàna manodidididina eo ary aza mandeha lavitra aza makalagy makanesa Etsabehenjy misy hoe Ambodirina zay eo misy manao centrale hydroélectrique kely eo indrisy le tsy famaty le sy le bande namorona anazy iny leo Benjy leo Ambodirina afaka ny Benjy izy fa efa alohan'ny hiditra misy tournage alohan'ny hiditra ny Andrembolany alohan'ny hiditra ny Andrembolany any misy an'ilay centrale hydroélectrique kely ho an'ilay tanàna eo ananany zany hoe azotsika amboarina izy io zany raha ohatra ka manana renirano isika ho an'ny tanànatsika ny olana kely eo amin'ny lafin'ny législation na ny lalàna ohatra misy lalàna mifehy azy izy io ka io no mila fantarina kely satria eto zao betsaka ny olona gaga zay le fanotaniko tary am-boalohany Francis hoe no alefahana ve le lalàna sa de io zany tsy fantatra zareo tsy jerena ve le satria raha ny tokony izy zany de tokony azo alalana avy amin'ny fanjakana ny manao an'ilay iny le mitrandraka an'le raha ny antony de izao ny zavaboary rehetra nataon'Andriamanitra eto amin'ity tany sy fanjakana ity rehefa tsy anao de any fanjakana noho izany ny rian-drano tsy misy tompony fa any fanjakana de mila mihera amin'ny fanjakana ianao zany rehefa hitrandraka an'io rian-drano io toy izany ihany koa ny harena-kibony tany raha ohatra ka mahita ianao eo tokotaninao volamena ka dedadedaka hoe izesta hoe nahita volamena de lasa hitrandraka volamena eo tokotaninao fa tena voasazy ianao ary mety migadra ianao satria tsy anao ilay harena-kibony tany eo fa ny tany aty ivelany anoreno trano anaovy zaridaina amoleo eo tsisy olana amin'ny fanjakana mihitsy zay fa vao misikosikotra ambany eo ianao eny na dia hangady lavadrano fotsiny azahoanao hoe andeha hangady lavadrano ianao zany mba ahafahanao amokara rano ho anao eo de mila miteny amin'ny fanjakana hoe angady raha kabonena izy azonao atao fa tsy mitrandraka zavatra avy eo anaty tany iny tsininy fa raha ohatra ka hanao lavadrano ianao ka haka an'le rano ao ambany tany eo dia mila miteny fanjakana hoe haka rano atao fa tena zany mihitsy lavadrano zany mihitsy io lavadrano io fa tsy hanao le rano ao ambany tany eo fa isika malagasy mo hoentiny tsy fahalalana voalohany indrindra hoentina ihany koa amin'ilay tsy te halala faharoa ary hoentina am'le hoe tsy firarahina fahatelo satria rehefa mitrandraka an'le rano ao anatin'ny tokotaninao ao ianao de ohatra mieritreritra hoe anaty satria amin'ny tokotaniko ato fa io rano ao io no antsoina hoe nappe phréatique zay hitambaran'ny olona rehetrarehetra eran'ny manodidina satria samy manana an'io de afaka samy mitrandraka daholo zany olona rehetrarehetra fa tsy te ho sarotiny koa moa le fanjakana tsy te hanasaro-javatra le fanjakana satria raha hiditra am'zany hitsongolohana daholo tokotanin'ny olona rehetrarehetra erana Antananarivo satria Antananarivo zany zao ny fantatra aloha voalohany indrindra amin'ny tanàna be olona indrindra eto Madagasikara anisan'ny mijaly rano sy jiro indrindra amin'ny be olona hoa fa misy faritra eto Madagasikara eto samy mijalijaly amin'ny jiro sy ny rano daholo fa Antananarivo tena mikaikaiky mihitsy ka tsy fantatra ho any amin'ny faritra hafa zao manodidina ny Antananarivo renivohitra sy Antananarivo atsimondrano sy Antananarivo avaradrano fa tsy fantako any amin'ny faritra hafa fa eny aminay eny aloha de mbola ila harana ny rano hatram'izao ary de isorana ny jirama mitondra rano amin'ny camion zany tsy misy mpanosika zany le makany am'lasany io mahatonga an'izy io de tsy haiko mihitsy ka tsisy mpanosika le satria raha de tonga ny camion citerne jirama manatitra rano eny tompo fa be de be nge ny antony nahatonga an'le tsy fampiana rano teto amin'ny faratany revrenvohitra eo aloha ny fabetsahan'ny olona satria rehefa bebetsaka de betsaka koa zany ny mpampiasa
ka tsy fantatra de melova izy hoe ho betsaka ne ty olo ty efa folo taona melohany zao nefa tokony ho fantatra izy ho betsaka ty olo ty andeotsika mba iomanao am'zany fa eo ane ny fitaovana nampiasaina nge mbola le fitaovana tany aloha be tany mba mino angambany fa fitaovana izay hitondra lanioro rano sisy io mbola le tamin'ny andro ny fanjanahantany daholo ny ao am'izao fotoana zao ka eo zany le fanavaozana le izy zany tokony arakaraky ny mpitondra teo isaky ny fitondrana de tokony miezaka tokony anao an'izay manana biazina sisy fa le olana fa le olana nefany tsika tsy niomana satria tsika tsy ampy fijerena lavitra rehefa manao zavatra tsy visionnaire fa tonga de niomana fotsiny tsy visionnaire ko satria raha zasy aloha fa nisy nge le fotodrafitra sy napetraka tany amin'ny taona 80 fa tsy natao de nataony ka tamin'ny fotoana 70 nanao ry zareo zao ohatrany hoe le vibe anjirama le boribory zao atao le vibe de ireny nge am'izao fotoana zao fa matetika efa lo daholo de ireny zavatra zay le teneniko hoe miatery satria ara-fiasenina koa ny ao anatin' reny eno ka zay le teneniko hoe arakaraky ny mpitondra teo zany tokony miezaka ohatrany hoe nametraka karazana drafitra ny mpitondra ny ao tam'jirama isaky ny roapolo taona de tokony manavao fitaovantsika isaky ny zao tsika manavao fitaovana fa ny olana le fitaovana tsy avozy nefa miasimba misimba le izy ka inona moa zany no iainantsika am'izao fotoana zao fa no zay zavatra rehetrarehetra zay ka any ka hoe manao andray mandeha le olana kely de hoe ay zay zao manao am'izao fotoana zao tsia efa tokony natao foana zany ary ny jirama amiko tokony atao société privée asiana fifananana le izy atsy zany tokony atao société privée ny jirama eo any koa de asiana fifananana le satria ny olana nge de zao de eto amitsika rehefa tsisy fifananana ny orinasa anankiray de tsy mandroso fa rehefa mbola zaka zay rehetra zay zany tokony adivana ao anatin'le izy asio fifananana asio ny olona anankiray manana fahafahana manangana fanaovana angovo apio izy apio izy ahafahany manana angovo ahoana moa ny eritretinao hoe any manjakandrina ambanivohitra manjakandrina any any tompoko de misy rano mahazo rano tsara mihitsy fa tsisy jiro ka eo zany le hoe le olona amin'ny fatroko manjakandrina misy toerana be deabe misy loharano be deabe ny any azo avadika angovo ka inona no olana tsy afana manao an'izany ka eo le hoe inona ny andraikitra tsy tokony mampina ve ny faritra anankiray tokony mampina ve ny olona mpanambola anankiray ahafany manangana sy mamorona an'le zavatra ohatrany hoe satria tombontsoa iraisana angela izy rehefa aveo ho an'le faritra arakaraky ny misiny hazavana ny mampahiratra ny saina satria mahazo tele daholo ny olona rehetrarehetra ny zay aloha ny ahy zany mba mahafinaritra larisa ny tany amin'ny faritra rehetra zay ny lalovana tany avaratra tany de nahitany an'le izy mino aho fa atya nivitany ko nge misitraka an'le izy daholo mitehaka ho an'ny sinoa nisy mitondra ny zavatra eto amitsika fa eo am'le karazany fotsiny sy fantatro i Francis mety mahavaly an'izay mahita an'izay hoe misy karazany firy samy hafa zany reo zavatra zao hoe le zavatra ina moa zany fa tena mialatsiny fa le mpanao reo satria le izy zany misy an'le hoe azavana fotsiny de fa azahoana an'lay misy hoe masoandro be mihitsy vao mety afanana ve sa efa voalaza teo moa zany rehetrarehetra misy karazany izy arakaraky le panneau hoe misy ny panneau hoe azavana fotsiny de fa mety misy sasany le masoandro mipetaka be iny no ilainy arakaraky zay le izy ka tamin'ny propagandina fividana solomavim-bahoaka de misy solomavim-bahoaka ny latsaka zay nanangana poto tany am'le faritra ary no fenomparosika le sy jiro le izy inona ny tena mahafinaritra le olany de mirehetra le jiro amin'ny ala de mitangorongorona izy poto eo ambanin'ny poto eo zany zavatra ohatra zay zany efa zava-dehibe zay ka eo zany le hoe le rano ange tsy de olona manazy iny satria le rano afaka lenary anaty vovo le rano arany anaty lohasa fa le hazavana izay iainany mihitsy satria zay zavatra zay le tsy ampy aminy zay le filanany aminy ka iny le tokony izana omena azy ka eo le hoe maninona moa raha atao malalaka kokoa ny fitantanana le angovo sy ny resaka angovo atao na moa zany de veriko foana hoe maninona raha atao privatisena asiana fifananana fa rehefa misy fifananana be de be ny mahazo tombontsoa anaty izy satria mamorona asy ianao ambadika zany mamorona be de be eny efa le ny olana amin'ny aritara be kely vao mivoaka kay zao ne za tompoko vao mijery an'izy ty mivantana tsara mihitsy taratara kely zay tara eo amin'ny 10 secondes eo olana ambanivohatra rehetra any nge le te androso hitovitovy amin'ny andrenivohitra
zany hoe ndreo mivoatry ny ambanivohatra de ny eo amin'ny fivondrona pokotany na atsoina hoe commune lehibehibe izay ahitandro zareo anareo ohatranao kokoa anjareo any Mangamila any io Mangamila mihaino antsika misaotra ny tsena hita any amin'ny toerana commune lehibehibe de ahitana frigidaire inona radio mandeha bafla boum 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 zay anisany manaitra ny fonony any ambanivohatra ary io frigidaire io tena zava-dehibe ilaina fampandrosoana kokoa no le boum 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 ka any am'le boum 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 aloha manaitra azy voalohany satria io any amin'ny 100 mètres anao de mahina misy boum boum ao fa raha boum boum tsisy la bière glacée tsy tena boum boum ao anatin'ny tranonao raha misy frigidaire tsisy mahita raha tsy avoakanao tokotany angamba hitandreo hoe mana frigidaire zareo atsy fa ny any le boum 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 ny tena nanaovan'ny VVF elako tsiny fa averiko foana le fanazavana momba ny VVF ny tena nanaovan'ny VVF an'lay fanetanana sy fampahafantarana ny olona fampiofanana ny olona amin'ity resaka angovo azo avy amin'ny masoandro ity mantsy le aloha de indrindra ho an'ireo olona izay ilainy amin'ny fiainany amin'ny famokarany sy ny fiarikarenany le izy anisan'izany ohatra ny frigo sy ny congélateur de tena ilain'ny mpanjono tokoa mba hitahirizany an'ireo hazany ranomasina izay vokariny zareo jonoiny de ampiriminy ao ankoatrany fanaovana azy trondro maina satria ny trondro maina de efa mety efa makaleon'ny olona ary mety milatsaka ny vidin'lay trondro rehefa maina le izy miohatra amin'ny vidin'le izy raha ohatra ka mbola lena le izy ao anatina congélateur ankoatran'izany misy zavatra hafa azo tahirizina ihany koa ao efa misy manasy zay ka trondro nomen'le olona satria aho sy mihinana de faly de tsy finanana laza mahafaly azy ka rehefa le friry le raha io de tsy hoaniko ny lohany faly fa la mihinana ihany zany fa raha ohatra izy voaendy de hoan'ny ry fa raha andrahoana tsotritsy siro dodo mitovy dodo ohatra tsy mety mihinana reny zavatra reny tena tsy mihinana mihitsy fa ilaisany tsy fady raha tsy diso fa tsy ty fa tsy ty fotsiny tsirony na ny fofony tsy tiako foana namantana efa miakatrany fofotsonjo matsazo ny anina moa zany velo ty akoatra ny vedety madinika zany akoatra ny gasoil zay anodinan'ny moteran'ny vedety de mampiasa panneau solaire zareo manoka ty barona hitany olona ary amin'ny télé ary ataon'inona le panneau solaire ty akany herinaratra anaovana le frigidaire ao anaty mbola namoly koa tamin'ny alina de zay natonga na akoatran'izao fa lalantsiny kosa lokala io hoany ary efa feo tongava le izy zany satria zany teny Francis teo hoe mila atao ao anaty frigidaire na congélateur anankiray ny trondro azon'ny mpanjono satria azadinoina fa raha ohatra ny boum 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 aloha raha ohatra ka tena hoe manana matosy faran'zay enjana le olona ao an-tanànao izy tsy andry zay panneau solaire anao any aloha fa mividy groupe électrogène foana reny olona reny ary manao jiro mena manao averikany fa raha mitady groupe 64 ianao atsoy fa misy aty amin'ny boky raha hitady ianao ka hitady 12 ianao 12 5 hitady 5 ianao hitady 2 5 matsoy aho ny anaso sakavia toko le tiamboty misy sary mihitsy aty amiko aty raha mila le sary ianao efa nalaiky sary le izy ka atao amiko ato le tsy maintsy azo 80 millions de francs velis le tsy maintsy azo DE any alaisany fa anaova laisa mipiba tsy manto vola ty radio ty fa ny afarany iteny eto koa ako amitiko ny anany oko zao fa tsy zavatra amidy any amiko any tompoko tsy zavatra amidy any amiko any fa de oko zao fa ny groupe électrogène de tena ampiasain'ny olona rehetrarehetra ny akabiazany tanàna eto Madagasikara de tsisy courant ary rehefa tena mivoaka ny kisariny zao tontolo zao photo mivoaka ny kisariny zao tontolo zao amin'ny andro alina hoe toy izao ny hazavana amin'ny alina amin'reto tany reto isika no maizina indrindra eto amin'ity Madagasikara ity eto amin'ity ambon'ity tany ity sary alaina zana-bolana izy io omeny eo ny lera ohatrany hoe amin'ny 12 alina no angalana zao sary zao ohatra hoy izy lay zana-bolana mivoaka daholo ny planisphère ny izao tontolo zao zany asehony eo fa isika no maizina indrindra isika tiako tenena ty Afrika isika ty Afrika maizina tanteraka mihitsy rehefa alina ny andro ary akory moa ny agagana tokoa rehefa tonga any amin'ireny tsara-piaramanidina any ivelany reny aty Afrika ny ao Afrika atsimo de ohatry ny andro atoandro ihany rehefa tonga ianao amin'ny andro alina tonga ianao amin'ny 7 alina na iala amin'ny 7 alina ianao de efa tazaninao i Johannesburg io mazava zegny misy any alina koa ne tadinareo nisy l'astronaute français nandeha farany teo Thomas Pesquet
izy zao dia naka sary nyizao tontolo zao satria le fidionan'ilay zanabolana miodikodina io zany mavita 920 zao anatin'ny ray andro dia 920 miodikodina dia naka sary izy ary naka sary be dia be izy ary misy sariny Madagasikara zay nalainy afaka jerenareo amin'ny tranokalany ao fa misy sariny Madagasikara ao fa eo andro mazava dia andro maizina dia samy hafa tanteraka mihitsy andro ray vaovao eo fiainako dia zavatra hafa mihitsy zavatra tsy mitovy mihitsy zany le sary apetrany ao fa tena hitanao Madagasikara jerenareo izy milay fa rehefa tena diny izy mahasosotra iny moa le efa teneniko foana hoe tsy Madagasikara tompoko ny tany tsara indrindra eto ambony tany tsia aza midedadedaka am'izany isika fa aza mitsiriritra ny an'olona fa io tsy omeny io fa tiavo le atsika io tsy ho terena moko io tsy fitiavana io e fa za manokana aloha zany ny fahafantarako an'ity Madagasikara ty dia ohatra milamina ny saiko sy ny eritreritro raha ohatra ka mipetraka am'izany beloha izany raha mipetraka am'izany beloha zany satria mahatsiaro tena fa any amiko itsika zao le mametsiny an'ny Donald Trump sy iza le Flo Borsalino Flo Brésil Bolsonaro Borsalino zany tompoko dia film zay nolalaoviny Jean Paul Belmondo zany film zany resaka mafia zany fa ny tiako tenena dia zao hoe ren'olona ireny manana an'le toe-po sy toe-tsaina patrioty tia tanindrazana ren'olona ireny zay mahatonga anazy sarotiny sy manao zavatra ohatran'iny fa aza le zavatra daladala sy mampime ataony no jerena fa le zavatra le fitiavany an'ilay tanindrazany sy fiarovany an'ilay tanindrazany misy mandray tendrony ihany aloha am'le satria le fomba faraisana le fanapahan-kevitra nge ohatriny tsy manaraka an'le zavatra mahazatra atambatra daholo reto SMS voaraiko reto manao hoe savoa no dikany zatrofa amin'ny teny malagasy kinagna na tanatana ny irisin azafady fa amin'ny tele inona kay no ahitananareo zany invité ao amin'ny rivotra ny DG énergie nazavan'ny énergie vous avez consommé 50% de votre forfait internet bonne navigation zay no SMS voaraiko ato zany ka noho izany isorana anareo mpandefa rehetrarehetra nisy tokoa moa zany ny vinavinan'ny mpitondra fanjakana tamin'izany hoe zatrofa atao ina moa iny akana herinaratra atao solika andefasana fiara gasoil andefasana atao solika amin'ny fiara kodia hybride ny doanina ny pitan-dranomasina rehefa misy tômôbila epita amin'ilay firenena roa samihafa dia savaina ny gasoil any savay zareo gasoil ka raha vao manome lokony maitso sy lokony somary oatra mavokely gasoil dia renony fuel ozy izy na solika fampiasa ny tantsaha fampiasa machine industrielle zany reny nefa reny nge le solika aty amintsika fa tsy le solika any am'izala aloha ny aty amintsika fa reny tsy namora zany ho ny reny dia fampiasa amin'ny tracteur sy dia ahoana zany le fiara baronina foana fa maninanao hitanao le fiarako dia avy any Eropa tonga aty amintsika nefa ny conception ny ho an'le gasoil tsara teneninao zay tonga aty nefa izy le gasoil industriel le fampiasan'ny tracteur reny le amidy aty amintsika reny nefa no ampiasain'le fiara aty amintsika tsisy fitraikany ratsy ve mety nge le izy mety fa le izy le lasa mora kanefa teo nisy ny teny hoe aty amintsika ny lafo indrindra ny herinaratra énergie nefa ny gasoil ampiasaina amin'io no anisany mahavoatsika mafy mihitsy fampiasana gasoil anodinana groupe électrogène ngoda be izay tsy fantatro hoe ohatrinona isan'andro reny lanin'ny groupe électrogène ray efa nisy nanome le kajy le ohatran'ny olona tany full point fa vola taty avinao anatin'le fa averika any lay afra teo alohan'ny idirana amin'ny dokam-barotra rehefa avy eo misy groupe électrogène 60 kVA aty anko aty si vitayan'izany asana efa voalazany honora le mikasika ny nono i nono ilay nono raberanto zany no zay nindaosin'ny fahafatesana moa izy ary dia miara miombina lahelo amin'ny fianakaviana izahay eto amin'ny RDJ sy eto amin'ny rivotra dia miantso ny mpanakanto rehetra amin'ny roa sasany ny fotoana amangina
eo amin'ny galana tsy mba zaza eo no fotoana fa ny toerana misy anazy a eo amin'le eo amin'ny galana de mipita de misy an'le fiakarana be iny eo akaiky ny tranony filo rajaonary mampianana taloha eo le miakatra tsy haiko na mbola tranony hatramin'izao aloha zany io a fantatra fa eo galana fotoana amin'ny rora sy sasany amangy ny mpanakanto amangy ny nono raberanto moa zany a dia fantatrareo am'le hoe aiza mo ny tranonareo fa teriko mihitsy ianao sao de misy mangalatra eny an-dalana eny nanao aho iny zany a izy nanao an'le hoe asa nafantatry ny ankizy am'izao fotoana zao ny hitsikitsika manga hitsikitsika letsy aho a hitsikitsika letsy aho a miakatra ambony misy hira anankiray tena ambavambavan'olona tam'izany a akoatran'iny le fibatahiny teny eny lahy iny lolo ndray lolo iny lolo ndray tovitovy azy le nandeha nigy letsy aho ny afangana mpandeha zay iny raberanto mikialo zany koa de nanamarika ny fatanorana sy ny fahazazana izany hira navoaka ary ao amin'ny raberanto no ahitana ny air puissance ny hira ao anatin'le izy Zézéra Samuel no nikapoka ny batterie ary Zézéra Samuel koa manao beso ireo anabavy ny mihira ao anatin'le izy misy efa nindosiny maromaro koa zareo nefa nindosiny sitraka atsika amin'ny fahatsiarovana azy amin'izao averina ihany fahalasana zao amin'ny sasany no fotoana eo amin'ny galana tsy mba zaza sady manao fandarana raha teo ny galana de akoatr'izay a ny resaka sekoly zay tsy mianatra mihitsy am'izao fotoana zao a nisy moa zany resaka to hoe mividiana ihany ianareo carte de Madagasikara lehibe anankiray mba ahafahanareo manao pub. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilé Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilé Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilé Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Pom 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 pom. Mais pourquoi cries-tu? Tu vas réveiller toute la maison. Chérie, écoute, je m'entraîne. À chanter faux, c'est ça? Mais non, chérie, c'est la reprise. Quelle reprise? Mais je ne la connais pas, celle-là. Mais le foot, chérie, le foot, sur les bouquets Canal+. Pour votre plus grand bonheur, le football fait son grand retour sur les bouquets Canal+. Retrouvez le meilleur des championnats européens, Première Ligue, Liga, Serie A et la Super League sur vos bouquets Canal+. Les bouquets Canal+. RDJ, I'm Steve Maraina. Rivka! Missy, ma première chanson. Sende fatina yaja if samana nanyaze sant samana nanyaja fula samana nanyaze etam sende fatina yaja sawana yurakurakani nichubupukani tupunirani Tsisy apoka no manome lava raha sendra manao tsy mahavita azy
rehefa samy manana ny azy sandy samy manana ny azy vola samy manana ny azy eto amin'izay nrehefa tsetina iady manana ny azy sandy samy manana ny azy vola samy manana ny azy eto amin'izay nrehefa tsetina iady raha osy alahy mahaiza kosa miary mindanelahy mahaiza manaja zestelahy odinay faninany titikelelahy tonanay manana rehefa samy manana ny azy sandy samy manana ny azy vola samy manana ny azy eto amin'izay nrehefa tsetina iady raha osy alahy mahaiza kosa miharya mindanelahy mahaiza manaja zestelahy odinay faninany titikelelah tonanay manana sifa samy manana ny azy sandy samy manana ny azy vola samy manana ny azy eto amin'ny revo rehefa tsetina iady sifa samy manana ny azy sandy samy manana ny azy vola samy manana ny azy eto amin'ny revo rehefa tsetina iady zay izaka lasika hoe aho zany ny raha nitarika Araberanto revo samy manana ny azy vola samy manana ny azy sipa samy manana ny azy entina amin'ny revo rehefa tsy hoentina miady izy io raha tsy diso tsy zany ny arrangement izy io taloha fa ohatra ny fanovaina taty afara izy io angambany satria ny tena arrangement tadidiko zao de le niarakaraka tamin'ireny le ina le tenenina teo le hitsikitsika de fanahoanahoany kotiny lany fofinaya reny sy ny ndray arivarivo sy zay zaho sy ny gitara la rery puissance nanao ninao kotiny lambofinay ka betsaka ny hira satria ra puissance moa zany Raberanto ihany koa izy de ao anatin'ny tarika Raberanto mamangy amin'ny fahoriana mitondra ny teny fampiononana amin'ny anaran'ny mpakafy rehetrarehetra ho an'ny tarika Raberanto sy ho an'ny mpakafy rehetrarehetra ihany koa ary indrindra ho an'ny fianakaviana akaiky any nono isy ny famangina am'ty androandroany ty fa voalaza teo moa zany zay zavatra rehetrarehetra zay le ora mantsy ohatra ny ora hafahafa be zay ka eo le ora le mampanalasala am'le satria ao anatin'ny ora voana le izy efa ny voana ka ohatra ny de misy le famangina zany rariva zany mampitondra ny teny avy deminay aty zany ho anareo zay solo tena any tena ialana tsinitra zany fa tsy afaka nivoaka ny antony tena tsorona aminareo aloha zany te iseho ihany ny tena araka zay azo atao na de tsy vita aza le izy mba ho modely eo anivon'ny fiarahamonina hoe rehefa tonga ny fotoana tsy azo ivoana hoy ny tompona andraikitra de tsy mivoaka ite iseho ho modely zany satria mivoaka ny velan'ny kabonenay tafiditra mihitsy tafiditra ao anatiny mihitsy barona am'izao fotoana zao 275 ny olona maty tao Afrika Atsimo maly tao anatiny 720 275 ndray maty 560 ny maty ao anatiny 24 heures
24 heures ndray andro jereo kely hoe zay hoe sao de miteny diso a 24 heures 572 décès Afrique du Sud mba vérifieo kely hoe azafady satria ny totaliny maty am'izao fotoana izao dia andraso aloha fa mety diso zany ka 572 ny totaliny maty 5000 anisan'ny maty ao Afrika Atsimo raha tsy diso a 5000 5,000 ny totaliny olona maty hatram'izao ao Afrika Atsimo ary 4,000 mahery ny any Egypte raha tsy diso a ary zareo reo no anisany midangana indrindra atsika lalana fadimy foana raha Afrika Atsinanana maty Afrika Atsinanana kosa angambany fa tsy ho an'ny Afrika Atsimo fana de tena ataony fahitalavitra anankiray misy namatsika ty moa miresaka Atsinanana Afrika fa tsy amin'ny Afrika rehetra fantatry ohatrany Afrika rehetra litsika zany ve manamarina ny namana barona mba mijery kely anjely izy aby ela be mirama be izy zany ary de ataoko ahoana ary fa de be loatra ny mpampiasa ny lizy ty le énergie ny ranomasiny ty énergie ny ranomasina ranomasina 24 heures ranomasina roa amby fito manoso dimanjato mata ao anatin'ny efatra amby roapolo fidinany ranomasina no anodinany an'le za ve tsy arafesina rapitso ataony asiela izy ranomasina moa le atson'olona hoe bleu économie bleu karaha vao ny angovo azy avy amin'ny ranomasina angamba mety atsona hoe énergie bleu koa ngamba zany ny atsona azy raha vao avy any an-dranomasina any tsy fantatry bleu asa tsy haiko satria ny ranomasina de anisan'ny mampitola gaga ny olona ny olombelona hatram'izay ny siny mihitsy hoe inona mahatonga nyty rano ty mihetsiketsika foana tsy mijanona karaha vao mihetsiketsika tsy mijanona ohatra zay izy dia azahoana na Alzheimer Parkinson azafady na Parkinson na izy rivotra satria rivotra ihany koa mampietsika ny ranomasina io anie fa tsy hoe koa mihetsiketsiky fahatany io fa eo fiodonany tany ihany koa midina ihany mampiodina azy ihany koa tany mahatonga an'ilay fiakarana misy resaka hafa misy ty force de Coriolis no zay force de Coriolis eo am'le fiodonan'ilay tany eo resaka hafa le omaly le misy tandrifin'ny équateur dia mizara roa ny rivotra eto amboniny ty tany ty eo amin'ny équateur le izy no misy rivotra tsy miteny ratsy misy rivotra miteny ratsy raha ohatra ka eo amin'ny équateur ianareo manao fanandramana misy lavabo na koveta dia asina goka le izy fenona rano le koveta na lay lavabo de vahana ilay siphon handehanan'le rano eo aty atsimon'ny équateur ilay rano de mihodina miankavanana amin'ny sens contraire ny famataranandro fa ao avaratry ny équateur dia mihodina miankavia manaraka ny sensny manaraka ny fihodonany famataranandro ilay rivotra le fidinan'le rano ao am'lay lavabo azotsika mariny zany rehefa tonga eny amin'ny équateur isika mba ilazana amitsika fa misy force eo misy angovo eo misitona tsindry ka lasa pression le izy raha vao zay fa misy force de Coriolis ny anaran'zay zavatra zay herin'ny Coriolis efa miresaka hery amitsika de izy puissance eo anatin'ny tarika araberanto ka hirana Francis aloha azafady hoe misy nanontany hoe ohatrany tsy hitahita tsony mika ny Davis mika ny velany USA efa any andafy any mika de Davis Franklin sisa no eo fa mika ny star any Canada mika star le botabota taloha naman'ny herinay vo raha mika alika moa fitenin-jalana izy fa le koa mirevy alika be zay de any Canada any izy raha tsy diso koa satria anyka mika alika dia mpivady amin'ny Lily izay tao amin'ny RTA izay le izy ka petsaka ny olona mifanena amin'ny tena mampanakanto de mipetrahany reny fanontaniany reny zahay mba nakaizy ary mahaliana an'le olona zay nakaizy Lily mbola tsy anotaniny am'le miaraka Christian tao amin'ny teraka firy zareo iny kosa aloha mipetraka izy izy fa zareo zany novadako tompoko de mbola any ambatona zaka izy am'izao fotoana zao any amin'ny faritra andrebasoratra ary Raymond Zanatsianaka de mitaingina bisikileta tazatazana eny ambodra atsimo eny reny ray zay Michel Patrick
nandeha fasako filazana tamin'ny omaly fa niditra réanimation izy omaly maraina tamin'ny 3 ora maraina ny arety Michel Patrick tompoko dia tsy covid-19 mihitsy fa tena aretina hafa efa nidirany hôpitaly tamin'ny ray volana lasa dia aretina izay vokatry ny lay hoe diabeta ao amin'ny vatatenany ary nanao crise ndray izy omaly maraina efa nivoaka ny hôpitaly izy alina maleriva be fa mbola tsy ao anatin'ny fahasalamana mihitsy izy na izany na tsy zany aza satria ny safidiny lehilahy hoe aleoko any an-trano no anohy fitsaboana fa mihaohao loatra ity covid-19 ity ka sao de ifindrany io aty amin'ny hôpitaly fa aretina diabeta no aretiny ny fototra aretiny ny fotobatany zany ny toe-batany zany diabetika izy dia io no anisany mitarika zao aretina rehetrarehetra zao ka ny tongony dia raha ny tokony ho izy ilay tongony lay maratra ao de tokony ho tapahana fa tsy manaiky any ho tapahana mihitsy ny raha lehilahy atreto aloha zany zao de satria efa nitapahana le teo ampovoana izy de ho tapahana ndray le amin'ny lerive de tsy nanaiky izy atreto aloha kanefa ny dokotera de miteny hoe tsaratsara koa tapahany tongotro io za raha maheno anay izy de mampirisika anazy hoe tapao ny antony tsinona efa zavaina tsotsotra gangrène ny anaran'le zavatra io de izy io mimiakatra de mety ho loha lay tongotra io raha vao tsy ho tapahana io raha ohatra ianao zany te mbola ho velona ianao satria efa miexiste efa misy zao ny atao hoe protège afaka asolo an'ilay tongotra fa iza raha mampirisika anazy amboariny saina kino amin'Andriamanitra ny fiainany de tapao le izy mba tsy hiakatra io fa manjary mihafara mifahafatesana ary aingana de aingana ny fandehan'izy io fa mampirisika mpiaraka aminy ahako ny fianakaviany sy ny olona akaiky azy rehetra reseo lahatra izy anapaka an'io mitsabo aloha zao efa fantatro fa tsy maintsy manao an'izay fa io zany ny arety io zany ny zavatra ratsy indrindra amin'ny olona diabetika io zavatra anankiray mety hitsahatra teo ny tokony hitsahatra eo le izy aloha arakaraka le tokony mitsahatra eo izy fa indraindray izy raha velanao itsina de mimitatra izy ka raha ataonao ela zany fanapahan-kevitra ao de natapahanao ara le eo de fa mimiakatra izy de manapaka hafa indray ianao de mimiakatra ihany izy zay ny olana fa izy diny zao de tokony tonga de manapa-kevitra fa de mankahery de mivavaka ao anao zay satria nisy sarina vokany tamin'ny ray volana lasa latsaka eo zay dia teo amin'ny ankibe no nanaintainana rary be raha ny sary navokareo takibe tongony zany hoe raha ohatra moa zany ka tsy maintsy miroso am'izay fandidiny zay sy ny dokotera de mbola eo de eo no tapahana izy ke sy tapahany eo fa tapahany eto ambony aty ambonimbony zany hoe mety hoe eo amin'ny cheville na eo amin'ny atsasaka tenin'olo-kendro zany afatra zany ry Michel Patrick zany tenen'ny reto namany reto zany ka de anjaranao sisa manapa-kevitra efa navoaka koa omaly ihany koa ny numéro an'ireo telefona anankiroa zay anankiroa zay andefasanareo an'ireo fanampiana any amin'zareo raha ohatra ka misy ny terem-panahy anao an'izay zay alefako de nimelo ihany fisaorana aloha zany tsotra betsaka atsika rehetrarehetra zay ny amin'iny Michel Patrick mila fankahirezana izy ho anareo zay afaka miantso de mila fankahirezana izy de miantso azy mila fankahirezana izy de tamin'ny 12 sasany alina izy miantso ary de mbola niantso ndray izy io maraina io zany akaikaiky azy raha teneny izy raha tsy de tena akaiky be de manao ahoana moa zany fa nampifanakaiky namiko izy zany de lasa mifanakaiky zany zay zao fa naizanaty zany de tadidiny ny sketch koa mikasika ny lehilahy manam-bola tamin'ny 20 taona lasa ary de zay foana mampatsihiviny ao isaky zay miresaka izy de hoe mbola ho avy ny fotoana iarahantsika roalahy izy anao fampisehoana miaraka tsy maninona fa ho tonga ane izay fotoana izay mba iarahana tokoa ry Michel Patrick ohatrany vaovao makamokamo daholo izany fa atao ahoana moa fa de tsy maintsy zay ny fiainana tany maro be ireo olona izay mamoy ny ainy misy ny mifandray am'ilay resaka hoe covid-19 misy tsy mifandray am'zany fa ny fitandremana de tsy maintsy atao foana ombenimbeny zany ny geste barrière efa leo angamby anareo maheno n'le hoe manasa tanana amin'ny savony ajaony ray metatra aza mitangorongorony fa ajanony ny kifetifety aman-danona isan-karazany zay Francis na eno an'ilay atotanisa eninjato nareo nangovotra hatrany amin'ny kilotinareo ina le eninjato le vomaly maheno an'le eninjato ireo mangovotra hatrany amin'ny kilotinao nefa ny anao tsy manao an'le misy fantanina kely ka misy mieritreritra hoe tolana amin'ny voazy zany azony ve zany tsy manao masaka anaty fiarakodia ny tompony tompony efa nisy le navoaka an'iny ka
hoe afaka atao ndray ny mahazo tsy manao masika ndray rehefa Ao anaty irery fiaranao ianao. Sendra mba irery ao am fiara fiara za aloha de manao foana anao anaty fiara so de atritsina le voaka aveo fa raha ohatra ka Nakazahoany hoe aho i Josie Michel Maimai. Ay ve eto Antananarivo izy nendray de nendray izy any Antsiranana any Avaratrano. fa anotanin'ny olona tsirairay avy ve ty olona fatandretrarety ty de koty ho sahirana be am'zany ve tsy Karerenge misy Francis. Aizy tairotsaka Misy tokantranon'olona niorina tamin'ny alalan'ny hirana mpanakanto ray. Ary tadidiny foana iny fa tsy hitany intsony le mpanakanto. Any izy any. Any izy io. Satria maro be tokoa ireo mpanakanto zay mahaliana antsika rehetrarehetra rehefa fantatra ila izy a teneninay eto fa rehefa tsy fantatra ila izy de ialana tsiny aloha fa tsy ho tenenina mihitsy e. Fa tena amafisina le vaovao teo zany fa 2.7 ny isan'ny maty tao anatin'ny 4 ora tao Afrika Atsimo ary mahery ny 5,000 ny maty ao Afrika Atsimo am'izao fotoana. Efa hananika ny 9,000 zany izy zao e. Efa nananika ny 9,000 izy satria efa 5,000 mahery izy tamin'ny afakomaly de zay zavatra mampivarahontsana antsika mihitsy satria eritreretina fa tsy lavitra antsika zany Afrika Atsimo zany ary tsy misy firenena zany am'izao fotoana zao ka hiteny hoe zahay tsy voan'le izy e, zahay tsy mirarahana zany fa zahay tsy tratran'ilay Covid-19. Ireo nosy madinidinika any amin'ny Pasifika, any amin'ny Atlantika zay azo lazaina fa hoe lavitra n'izao tontolo zao amin'ny ankapobeny aza mitaraina fa tratra daholo. Zany tsy hoe koa repita ranomasina fotsiny eo le rivotra hitondra le izy fa le olombelona sy ireo fitaovana no tena mitondra an'izy io ary anisan'ny zava-doza amin'io ny taratasy 4 ora ny fahaveloman'ilay virusy raha amina carton sy taratasy ary maharitra 12 maharitra 2 andro ka hatramin'ny 3 andro ny faharetany fahaveloman'ilay virusy raha amina metaly na amina carreau amina béton amina faritra mangirangirana zany. Noho zany mila mitandriny fa izay tany andanantsika rehetrarehetra de misy an'io aretin'io daholo na aiza eto amin'ny fiainantsika andavanandro. Ny tena mitondra azy satria mijanona eo amin'ny adiny 2 adiny 3 eo amin'ny rivotra eo koa izy de mety milatsaka amin'ny tany le izy ndraindray de io tany rehetrarehetra zay hitsatsika io zany de mety efa misy azy avokoa. Ka raha efa mieritreritra ianao hoe zany nanajany elanelana 2 metatra foana eny nanajany elanelana 2 metatra ianao fa mety milatsaka amin'ny akanjonao le izy. Adiny 12 no faharetam-pahaveloman'ilay virus amin'ny akanjo sy amin'ny volo. Zay koa noho izany mila arovana daholo na ny vatanao na ny lohanao sy ny ary rehefa miaro an'io ianao de tandremo fa mipetaka amin'ny tany ihany koa izy io miraradraraka eny amin'ny tany zay itsahanao eny rehetrarehetra eny satria rehefa afaka elaela izy io hoentin'ilay pitidrorany le olona mety tonga de milatsaka avy hatrany eny amin'ny tany eny ka ny tongotra zany de anisany mitondra azy koa eny am'izay toerana andehanantsika na aiza io na miditra birao isika na miditra toeram-pivarotana isika na miditra ao an-tokantranotsika isika indrindraindrindra de mitondra n'ilay otrika aretina foanitsika. Noho izany asio rano-tsavony alohan'ny hiditra ny tranonao, manitsaha ao anaty rano-tsavony, manitsaha ao anatina ranona eau de javel. Ny eau de javel ny tena anisany mora vidy indrindra, mividy eau de javel concentré be de asina rano, tapohana rano le izy, eo amin'ny 500 eo ohatra ny hampok'ilay eau de javel de fa azonao iarovana ny vatatenanao na iarovanao aminonao an'ilay virus ka atao anaty koveta kely eo tokotany eo le izy na eo antokona ambaravarana eo de itsahana le izy de inona ianao vao miditra ao anatin'ilay trano fa inona fa mba mihena tsy ahafaty an'ilay tsy ahafoanan'le le risque za rehetrarehetra zany fa mba mihena ny risque amin'ny fidiran'ilay aretina ao atokantranonao. Am'izao fotoana zao de fantatra fa be de be ny ahoana fantatra fa be de be nitenena raha ohatra ka hiteny fa lasa ohatra hoe zareo miteny de tsy midongo micro akory atompoko fa tsisy miteny de lasa toetsaintsitoizako ty. Am'izao fotoana zao de fantatra fa i États-Unis no tena anisany mitondra ny olona maro be indrindra maty eto ambonin'ity tany ity. Manarakaraka azy eo i Brésil, omaly ny firenendehibe matanjaka akaiky atsika indrindra dia ilay antsoina hoe la France, nisy 5 maty indray tao a France omaly matin'ny coronavirus io. Noho izany tsy foana tanteraka ity aretiny ity. I France zay efa miditra tanteraka ao anatin'le hoe déconfinement na miala fihibohana
fa isika zany zao mbola ao anatiny mbola miakatra mihitsy ny taremarika am'izao fotoana zao raha famina vinan'ireo mpahay azy moa zany hito amitsika io de milaza fa any amin'ny faraparan'ny taona faraparan'ny volana zafady aogositra no any zay vao mety ho tratratsika eny antsina hoe pika ny dikan'le pika eo no tena be indrindra ny olona ho voany ty aretiny ty sy ho matiny ty aretiny ty zany hoe mbola tsy ao anatiny zany tsika fa mbola miakatra ny isan'ny olona voan'le aretina sy ny olona matin'lay aretina mbola hiakatra ngeda be zany io amin'ny faraparan'ny volana aogositra ao arina volana aogositra anoany amin'ny septambra anoany zany zay vao hitovitovy am'izao endrika isehony am'ty volana jolay ty zao ny any amin'ny septambra anoany amin'ny oktobra anoany zany zay vao hitovy amin'ny endrikendrika isehony amin'ny volana may na jona teo any amin'ny oktobra anoany eritreretinareo fa efa nisy maty tam'zany ary mbola hisy maty am'zany mbola hisy voany any volana desambra anoany zany tsika vao mety anana endrikendrika isehony tamin'izy fianomboany ta volana marsa tanoany de volana janoary de amin'ny volana janoary dikan'zany rehetrarehetra zany mbola mila mitandrina foana isika de miverina ndray anao foana ny masika de mividiana masika edeny zao misy ny masika mo azo sasana misy ny masika tsy azo sasana manangona zay zavatra azo angonina miomana raha ohatra ka satria de efa mahay ny fitenenana azy moa reo mpandala fivavahana isan-karazany reo efa bakaiky ny fahataperan zao tontolo zao ka io tsy fantany na fatapera iny na fatapera mitsitsy de ny galana izay manona ty fandarany tya de mivarotra an'lay fatapera gazy any vito gazy lasa manao dokam-barotra anakoroa nefa tsy manao fandarana akory ny vito gazy mba manoana ry vito gazy zay nge miresaka eto an'le izy sy ny galana de miara-miasa amin'io fivoizana an'izay fatapera gazy ny zareo zay ny olona rehetra izay marary ny ty aretiny tya tsy voatery ho faty zay ny zavatra tokony ao anatin'ny saitsika aloha zany ny olona rehetra izay mifandray amin'ny olona voan'lay aretina de tsy voatery hifindrany raha misy olona voapirofo fa mitondra an'lay aretina miara-miaina amin'ny rehetrarehetra fa io olona io voapirofo fa tsy marary kosa nefa izy tsy hita soritra ety ivelany ety ny aretina zany hoe porteur sain izy zany de inona sy azo antoka kokoa fa hamindra izy fa ny olona rehetra zay mifandray aminy tsy voatery hifindrany daholo fa miankina am'le hery fiarovan'ny olona tsirairay avy io marobe moa ny hery fiarovana zay azo raisina tanysain'ny olona tam'ireny ny vitamine C ny sakamalao ny CVO ny citron CVO na ny covid organique zay somary mahagaga ihany ankehitriny fa betsaka ny filazam-baovao any ivelany manenjika ny CVO za aloha de miteny fa za nanandrana za nampiasa ary za nisotro fa tena hitako fa metimety amin'ny fiainako le izy tsy fantako zay le tson'olo hoe effet placebo satria fa resy lahatra am'le izy de mety amiko le izy fa misy olona ihany ko afaka mijoro vavolombelona fa hoe tsaboina tamin'ny alalan'ny CVO ary sitrana soma tsara fa tsy mitovy ny dozin'ny izy fiarovana sy ny dozin'ny izy fitsaboana samy hafa mihitsy ka aleo manontany ny dokotera aleo manontany ny tompona andraikitra sy ny mpahay azy hoe ohatrany ahoana ny atao kay raha ohatra ka hitsaboana izy ty raha ohatra ka hirovatena le izy de efa naverimberiko teto ihany ny fomba fampiasana azy raha ho an'olon-dehibe de arotsaka iny sasi anankiray iny de avela angotraka 2 minitra zay vao bataina avy ambony fatana ary avela hilona 10 minitra zay vao tatavanina averiko indray mandeha avela angotraka 2 minitra zay vao bataina eo ambony fatana ary avela hilona 10 minitra amin'ny rano mamay eo izy zay vao azo tatavanina rehefa vita tatavana le izy zay vao azo sotrona ary 3 centilitatra indroa taona ao anatin'ny ray andro no isotroan'ny olon-dehibe azy mandritra ny 7 andro 3 centilitatra indroa taona zany hoe misotro 3 centilitatra ianao ny maraina atao rano fisotro le izy fa tsy goana ndray mandeha fa tsy hoe tonga de gologologologologologolo de tapitra ny 3 centilitatra de rariva ndray misotro 3 centilitatra tsy zany ka sotrona tsikelikely izy atao rano fisotro de mahalany 9 centilitatra zany ianao mandritra ny ray andro zay vao tapitra ny curanao ndray andro fa 7 andro no isotrona an'le izy io zay vao azonao antoka fa hoe mety haharo anao tsy maharo anao le izy zay koa aloha tsy miaro anao iny hoe ry aretina aza miditra ty fa ianao de matanjaka hoe tongava ry aretina fa za hiady aminao zay mihitsy ny dikan'le izy tongava ry aretina fa za hiady aminao satria vonina ny hery fiarovana ty amiko ty iadiako am'lay coronavirus zay hamely anao ka ireny rehetrarehetra reny ampina vitamine C ary zay ny tena torohevitra ny mpitsabo ampio vitamine C ny CVO mba hahomby kokoa de misakafoana tsara miala sasatra tsara
aza manao tsy ampy-torimaso za zo miresaka aminareo zao de tsy ampy-torimaso ny antony de satria ny tsy salama tao an-trano fa tsy salama kely mahazatra reny izy fa tsy hoe tsy salama le tsy mahazatra fa dia ataovy zay tsy areraka anao raha mpikotrana ianao ozy izy raha erika zay aza de mikotrana be fa tena mety hampihena ny hery fiarovana ao aminao io fa de ataovy zay ampatanjaka anao re olona ny fahasalamana tena zava-dehibe ao anatin'izao valana retina zay mamela atsika zao ny fiarovana zay voalazako teo zay raha ohatra ka tena hoe mifandray amin'olona marary ianao tsy voatery voa ianao ary raha ohatra ka voan'lay aretina ianao mitondra le tsimika aretina io tiako tenenio raha mitondra le tsimika aretina ianao de tsy voatery lesa ve tsisy hiteny zany fa de tozizako eto foana ty toizy raha ohatra ka mitondra le tsimika aretina ianao de tsy voatery harary ianao tsy voatery harary ianao ka hoe hita sotro ary mety ho sitranao azy eo ianao na mihinana na tsy mihinana fanafody satria matanjaka ny hery fiarovanao aminao matanjaka ny hery fiarovanao aminao tsy voatery harary ianao ary ny olona marary koa tsy voatery ho tafiditra ao anatin'le hoe forme grave fa mety mararirary eny ary misy olona miteny tena rahina arety koako le marary be tratrako mbola tsy nahazo azy sepotra be tamin'ny 15 iny efa izy iny fa voatohitra ao le izy tsy tafiditra tao anatin'le hoe forme grave ianao efa izy daholo zany rehetrarehetra zany ny forme grave koa rehefa tafiditra forme grave ianao tsy voatery ho faty ianao zany hoe mbola hoela tsy voatery ho faty ianao ka zao fotsiny fa le te malagasy Francis tondrana azy le te malagasy manao hoe tsisy maty tsy amin'ny andro zany mihitsy zany fa io ianao na tafitohana kely etsy ianao de mety maty ianao ela be le tena izy voateny de ohatra tena maina be ny lelako koka ianao de maty ianao le izy misy fanaovanay rami zay taloha atao hoe maty voagaga ny atao hoe maty voagaga de tsisy mahafantatra mihitsy ny efa 7 carte ty bany ty tsy mahafantatra mihitsy ny efa 9 carte ty bany ty afenina mihitsy ka satria manko tsy misy an'le hoe tsisy an'le hoe 7 carte mandray vola na 9 carte mandray vola tsisy zany fa tonga de hoe ahoana maty voagaga tonga de maty voagaga fotsiny zao de tonga de manome tsisy manome sopapa mihitsy nandray ary fa tonga de maty voagaga toizy le agnina Francis te fotsiny mivaraontsana ao atsika maheno an'ilay totanisa hoe zao maty zao nisy 900 maly ny vo de mivaraontsana be isika de ny namatra zavatra veriko foana betsaka ny sitrana mahafaly zany fa ianareo sitrana ao arabaina ianareo sitrana arabaina ary de mirarisoa anareo sitrana reny tsy nova fandarana rivotra tsy miala aminao zany ohatra ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dupont. Ny fandarana nefa dia